Haleluya. Manandratra ny anaran'ny tompo indray tsika amin'izao fotoana izao mbola afahantsika indray manandratra sy midera ny tompo amin'ity alahady maraina vaovao ity. Omentsika voninahitra Andriamanitra araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Salamo 5:1 andininy voalohany mivaky amin'ny anaran'i Jesosy hoe aza izahay nomena voninahitra fa ny anaranao irery ihany dia isaorana an'Andriamanitra izany tenin'Andriamanitra izany. Ny anaran'i Jehovah nomentsika voninahitra amin'izao maraina izao. Ny anaran'i Jesosy no ankalazaitsika eto iobitsika eto ary anandratra fiderana manakoako ao amin'ny tompo isika. Dia miarabantsika rehetra tonga soa eto amin'ity lapan'ny fiderana ity ankalazantsika ny anaran'i Jesosy ary amezantsika voninahitra azy. Raha misy no omena voninahitra dia ny anaran'ny tompo irery ihany no omentsika voninahitra indray amin'ity maraina ity. Andao aritsika amaky ny bokin'ny Salamo 100 manaingatsika rehetra ny atokantrano iaraka anandra-peo iaraka hidera an'Andriamanitra indray ao amin'ny bokin'ny Salamo 100 no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fiantsona izao tontolo izao anompo an'i Jehovah. Salamo Fiderana. Mioby ho an'i Jehovah ry tany rehetra, manompo an'i Jehovah amin'ny fifaliana, makanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra, izy no nanao antsika ary azy isika. Dia olona ondriny sy fiandriny, midira ao amin'ny vavahady ny fisaorana ary eo amin'ny kianja ny fiderana, misaora azy makalazany anarany fa tsara Jehovah, mandrakizay ny famindrampony ary miantra amin'ny fitaranaka faramandimby ny fahamarinany. Amen. Omentsika voninahitra ny tompo amin'izao fotoana izao raha mbola afaka anandra-peo fiderana ho an'Andriamanitra isika araka an'izany hira fiderana izany hoe midera ny anaranao, mankalaza ny anaranao izay Andriamanitra. Tena hoe raha misy tena hoderaitsika, raha misy tena omentsika voninahitra dia ny anaran'i Jehovah Andriamanitra no omentsika voninahitra amin'izao fotoana izao. Ary raha ny hira zay efa nasandratritsika teo no jerena dia tena hoe midera anao izay Andriamanitra, mame voninahitra anao izay Andriamanitra. Andao tsika ary hivavaka ametraka an'izao fotoana izao eo ampelatanan'Andriamanitra. Ahita ny kasika Andriamanitra indray tsika mba tena hita fa hiasa eto ny fanamasina ary hirotsaka aminao, hirotsaka amiko zany herin'ny fanahin'Andriamanitra izany. Ndao aritsika tompoko ametraka an'izao fotoana izao fiderana ho an'Andriamanitra, fiobiana ho an'Andriamanitra ary fankalazatsika an'Andriamanitra. Hivavakantsika tompoko. Andriamanitra rainay tsara misaotra midera mankalaza manome voninahitra ny anaranao izahay, fa tsara indrindra ianao, mendrika ho deraina ny anaranao, mendrika ho membonahitra ny anaranao. Misaotra betsaka indrindra Jehovah Andriamanitra raha mbola afaka ametraka indray izao fotoana izao fotoana tena ahitana ny herinao, fotoana tena ahitana hikatsana ny tavanao. Hidera ny anaranao izay araka ny teninao tao amin'ny Salamo 100 hoe midira ao anatin'ny vavahady ny fiderana, ao anatin'ny vavahady ny fisaorana, ao anatin'ny vavahady ny fankalazana ny anaran'Andriamanitra. Koa mankalaza ny anaranao izay mitsaoka anao izay fanahy masina miasa eto atreo izao fotoana izao mba tena ahitana ny herinao, ahitana ny fahatsaranao, ahitana ny voninahitra ao indray. Amin'ny anaranao Jehovah Andriamanitra ray masina ny an-danitra no azahoana mangataka maniry zany vavaka izany ary asina ny tomboka se amin'ny fanamasinao ny vavaka rehetra ho asandratra eto, vavaka manimpofona eo anatrehanao ary ahitanay fa velona sy mahery anao ary mahefa ny zavatra rehetra. Dia misaotra anao indrindra Jesosy ianao no tena miasa tanteraka ny anatinay araka an'izany hira fiderana manakoako izany hoe tompo
tena hoe ankiandro an'io ity dia ho tokom-panompona tena hoe anompo anao izahay fa ianao ny teny any amin'ny Exodosy 3:25 hoe fa manompo an Jehovah Andriamanitra ao dia hitany anina ho aninao izy ary asorony aminao ny aretina. Dia misaotra Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleluya, amen. Haleluya. Dia isaorantsika an'Andriamanitra indray izao fotoana ny alahady izao mbola afahantsika miaraka amin'ny totorebika eto hideran'Andriamanitra ary ame voninahitra an'Andriamanitra araka ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Salamo 100 teo dia hozy ny teny ao amin'ny 5 hoe manompo an Jehovah amin'ny fifaliana makanesa eo anatrehany amin'ny fiobina. Tena hoe anompo an Jehovah itsika iaraka ifaly hidera anandratra ny feo fiderana anandratra ny feo fahakalazana an'Andriamanitra isika. Ary eo amin'ny 7 dia hozy ny tenin'Andriamanitra hoe ary aoka ho fantatrao fa Jehovah no Andriamanitra izy nanao atsika ary azy isika. Amen. Midira ao amin'ny vavahadin'ny fiderana hozy ny tenin'Andriamanitra. Androantsika dia tena hoe hideran'Andriamanitra hiditra ao anaty zany vavahadin'ny fiderana, vavahadin'ny fisaorana, vavahadin'ny fankalazana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra. Amen. Dia amin'izao fotoana izao apiditra ny mpanompon'Andriamanitra maro tsika hideran'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity, eto le vavahadin'ny fiderana, eto ny vavahadin'ny fankalazana, eto le vavahadin'ny fanafana, eto le vavahadin'ny fanasitranana. Ka na iza tonga eto andray an'izany fanafana avy amin'Andriamanitra izany araka ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona 9:9-30 hoe fa raha ny zanaka no manafaka anao dia ho afaka tokoa ianao. Ninona vesatra mety no eto, ninona vesatra mety ho entinao eto amin'ity toerana ity, miala etonao dia ahita amin'ny fanafahan'i Kristy ianao araka ny tenin'Andriamanitra ho amin'ny Korintiana 2:7-17 hoe fa amin'izay toerany fanahin'ny Tompo izy ny tenin'Andriamanitra no itoerany fanafana. Haleluya. Dia ometsika voninahitra ny Tompo asandratsika ny amin'ny avy izy ary ankalazaitsika izy. Dia isaorantsika an'Andriamanitra apiditra mivantana atsika ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra izay nanandratra vavaka fiderana fisaorana an'Andriamanitra tamin'ity maraina ity dia ataontsika mifanesy le izy ny amin'ny aty Frantsa dia ny any Madagasikara. Ka ny any Madagasikara indray no ampidiritsika raha vavy maholy amaky ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 50:10. Amen. Haleluya. Tsotra Jesosy malala. Gataka ny hery fananao masina izay hiasa tanteraka eto ianao ary ahita ny herinao eto izahay. Amen, amen, amen. Amen. Misaotra Jesosy. Amen. Haleluya. Haleluya. Yenery ampidiritsika raha vavy maholy efa any Madagasikara no maka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 50:10 no vakiana. Maholy avy aty Madagasikara amaky ny tenin'ny soratra masina isika ao amin'ny Salamo 50:10 andininy voalohany ka hatramin'ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Aleluya. Midera an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina, midera azy eo amin'ny habakabaky ny heriny, midera azy noho ny asany lehibe, midera azy araka ny halehibeazany voninahiny, midera azy amin'ny fisofana ny anjomary, midera azy amin'ny valisy ny lokanga, midera azy amin'ny amponga tapaka sy ny dia, midera azy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina, midera azy amin'ny kipatsona maneno, midera azy amin'ny kipatsona tsara feo, aoka izay rehetra manampofonaina samy hideran'ny Jehovah. Aleluya. Amen. Vavaka isika tompoko. Midera sy mankalaza ny anaranao izay ry Andriamanitra be fitiavana avy indrindra. Misaotra anao izay fa mbola nomenao hery sy tanjaka
fahasalamana ary indrindra fa mbola nomenao izao tombonandro izao ahafahanay midera sy mankalaza ny anaranao hatrany, ahafahanay hamaky ny tenin'ny soratra masinao sy hitory ny teninao ho ren'izao tontolo izao. Tiavanao lehibe tokoa ary tsy mitsahatra midera sy mankalaza ny anaranao. Mankasitraka indrindra ry Jehovah. Haleluya. Misaotra anao izahay Andriamanitra ary midera anao izahay araka ny teninao tao amin'ny Salamo 5:10 izany dia mankalaza anao izahay ary manandratra ny anaranao masina. Ny habakabaka sy ny hery no ianao dia mideranao ny olona rehetra ao anatin'ny fahatsaranao, mideranao ny haben'ny voninahitra ao izahay tsirairay avy, mideranao izahay amin'ny fitsofinandro maro, mideranao izahay amin'ny valitsin'ny loka, mideranao izahay amin'ny aponga tapaka sy ny dia, mideranao izahay amin'ny zava-maneno tendrena sy sodina, mideranao izahay amin'ny kipantsona maneno, mideranao izahay amin'ny kipantsona tsara feo, ary ny olona rehetra manana fofonaina dia hitera sy hankalaza ny anaranao. Amen. Amen. Dia isaorana an'Andriamanitra ny amin'ny vavaka sy ten'Andriamanitra ny entin'ny rahavavy maholy avy any Madagasikara. Eny ary apiditra ny aty ala Frantsa indray tsika mandrosoa ianao rahavavy. Naran'i Jesosy tokoa. Ny fahaslavan'Andriamanitra sy ny fiadanana ao amin'i Jesosy Kristy any anapaka ao amin'ny tenantsika tsirairay avy. Rahavavy fara aty Frantsa no anomboka hivavaka. Dia Irak'i vavakatsika tokoa. Fa ny tsara indrindra izay any an-danitra dia mbola tsy mitahatra ny midera sy mankalaza ny anaranao izay malala tsara indrindra. Ny amin'ny fahatsaranao, ny amin'ny fahalebiazanao. Tena tokoa no Andriamanitra lehibe ary mpanjaka lehibe ambony ny Andriamanitra rehetra ianao. Tsisy azo arina aminao tompo ary tsisy azo ampitaina aminao fa tokany ianao ary tsy manan-tsala. Izany tompo ny ankofanay eto amin'ny fanatrehanao amin'ity maray mbo vao mahafinaritra izay nomenao anay ity. Satria tsy nifamindraponao, mbola matahiry anay, mbola tsy malany ringana anay menakavy ka mbola ahafahanay manampina ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao. Satria fantatray tompo fa eto ianao ary tena hoe Andriamanitra omniscient ianao, omniprésent ianao, omnipotent ianao ary Andriamanitra éternel. Midika izany tompo na dia hoe mifanalavitra ary fa manana ny toerana izay misy anay izay tsirairay avy kanefa manamarina ny teninao ianao hoe raha misy ray na roa mivory amin'ny anarako dia eo afovoany. Fantatray fa eto ianao dadamalala manatrika anay amin'izao ora sy fotoana izao. Koa miankohaka tanteraka eto amin'ny fanatrehanao izay tompo ary nampiankohakany aminay rehetra ambany fitoerana tongotra ao. Ianao rery no mendrika naterana ny voninahitra, ianao ilay mpanjaka ny voninahitra. Misaotra ny dada malalo fa ianao tokoa no Andriamanitra ny nofo rehetra ary mova misy dava mahagaga tainao atao fa mahagaga aminay loatra tompo. Fa dia nampiasinao ty andro ny dia satria mijery ny tontolonay rehetra izay dia tena hoe mahita. Hatramin'ny tiboriany kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra dia efa nalaminao izany ary efa navaozinao ary efa novelominao iato ka manambara ny asa ny tananao rehetra, manambara izany hoe fahagagana ataonao isan'andro izany ary nazay faran'izay eritreretina na ny zanak'olombelona aza tompo hoe tsy sikana intsony dia midiakako 6 efa nanasitrana anay. O Jesosy malala, tsisy azo oharina aminao tokoa tompo ary tsisy azo ampitaina aminao fa tena hoe Andriamanitra lehibe tokoa ianao. Dia ianao no manao izay tianao atao an-danitra ao. Fa ny rehetra miankohaka eo tongotra, ny lela rehetra mideranao ary ny lohalika rehetra mandohalika amin'ny fanatrehanao tompo. Izany miazaka zana eto amin'ity maray mba vao ity miara-miombom-bavaka eto anatrehanao, miara-manandratra anao amin'ny hafa indrindra, amin'ny fahalebiazanao, amin'ny fahamasinanao, amin'ny fiandriananao. Fa mampiankohaka kosa izany aminay rehetra eto ambany fitoerana tongotra. Misaotra dada malalo
Andriamanitra ray ihany ary ny fanahy dia ray ihany ilay miasa ao anatinay tsirairay avy tena hoe zany mampiombo-bavaka anay eto tompo malala manandratra ny feonay manandratra ny hira fiderana ny vavaka ary manolotra ny aminay rehetra tompo ho fanatitra velo masina sy marina ho anao ariaka sainao ary zay rehetra atao eto ny tompo aoka tena hoe ho fivoriana tsoara roa paratsiana fa tena hoe hoanitra kasahana eo ny fanatrenao ko mangata izay Jesosy malala ny famindraponao ny fanadiovana vavinao satria izay madio amboa ihany tenao mahita ny davana Andriamanitra ka te hita ny voninahitra zao zay tompo te hita ny fahalebiazanao zay te handreny kasitao manokana indray zay amin'ity ary te handreny famanginao amin'ny alalan'ny teninao zay mampitombo ny finoanay irotsahany fahasoavana ny fiainanay manontolo ny fitahiny ny fandraisena ary ny fiadanana sy ny fifaliana ihany koa satria avaminao tokoa ny zavatra rehetra izany ary ianao mihitsy no manome anay izany zavatra rehetra izany dia misaotra tompo fa tomoera Jesosy malala ty anatinay ianao tomoera amin'ny tontolo ny fiainanay aza mandalo fotsiny foka mihitsy ny anao no andray ny toerana mampanjakanao anatin'ny fonay io anatin'ny sainay ao anatin'ny laliny fananay sy ny tontolonay rehetra ary amin'izao fotoana izao ihany koa satria fotoana voatokana ho anao izao andro an'io izao tompo dia misaotra ny amin'ny fanateonay fanay masina fa ny any angatahanay zay tomony aminay manontolo fa hoe ombavanay mandrakariva sy koa ny fiderananao ary atomponay ny raketanay hidinao ny lalanao ary izay saintsaina ny zava-izay taonao dia misaotra tompo malala mankasitraka sampy ny teny ilazany amin'ny fankasitrahananao fa ray soanitra kasitahana eo amin'ny fanatrehanao tompo ny aminay manontolo mba tena hoe ho fo marina sy ho mahitsy ka manatona ny fisafiandriananao dia misaotra tompo malala amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany zavatra izany dia ho anao ny dery ny laza ny fankasitrahana ny fanjakana ny fahefana hatramin'ny taloha indrindra ankehitriny ary ho mandrakizay ho anao rery ihany ilizak'izay atreka ho mandrakizay ary lay salamo 5:1 andimy voalohany ka hatramin'ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy iderahan'i Jehova miantsoa ny anarany atao fantatrahany amin'ny firenena ny asany mirao azy ankalaza azy saintsainy ny fahagagana rehetra ataony atao voareharehanareo ny anarany masina aoka hifaly ny fony izay mitady amin'ny Jehova ipedavany Jehova sy ny heriny ka tsao mandrakariva ny davany tsarovy ny asa mahagaga nataony dia ny fahagagana sy ny fitsarany vavaka amen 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 Jesosy tokoa ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanana ao amin'ny Jesosy amen dia isaorana Andriamanitra apiditra ny mpanompon'Andriamanitra Evangelista Njaramalala indray tsika hiditra ao anatin'ny fiderana n'Andriamanitra hitanane ny asa hitanane ny valan'Andriamanitra tsika kosa dia ho tempony velona iamasina sy ela tsara trany dia tsy misaotra nytompitsika ao anatin'izay terimidry zay ahafahantsika tena hoe hoe voninahitra n'Andriamanitra hatrany fiara-kivavakatsika mbola misaotra zay raha ilay tsara indrindra zany amin'ny lala Jesosy Kristy tompo akasitraka hatrany ny fitantananao sy ny fanatrehanao nandritra ny fotoanandro miaraka taminao ianao nefa nitalika ianao nefa nanolo-tsaina ianao nefa nandefa ny teny lay re mahavany olona fanay ny fampahery sy nampitombo ny finoana sy ny farantenana tsy mitsatra ny piso tompo tsara magataka ny ranao Jesosy mbola manadio hatraty manamasina rehetra avy araka ny tena amin'ny apokalipsy toko 2:20 manao hoe ianareo izay masina aoka masina nareo izay marina aoka marina ka dia ianao no manamarina ray Jesosy Kristy mangalany ranao velona ianao keo fanamasina ny manamasina tsy mitsara ka dia ianao nefa hitarika zao andro arivo zao amena pratano voninahitra ao an-trany ary misy olona lehibe azanao ianao ny hitahany tsirairay avy hitahany ny asanao hitahan'ireo manomponao tsirairay avy eo amin'ny fanatanterahana hatrany ny asa fanompona rehetra zay efa napetraka amin'ny tsirairay avy misaotra amin'ny zavatra rehetra misaotra amin'ny valobavaka taka rehefa nandray sady zay araka ny tena hoe na inona nangatanareo amin'ny anarany tatoreo finoana hoy Jesosy dia omeko anareo zany
voninahitra anao rery andry ero amin'ny taositaos miasana sasatarafotsy dia tsy mitsatratra azy araka ny tenao fa efa nomenao anay ny fahefana nisaka menarana sy maiko aradresiny rehetra amin'ny fahafaly tsisy ampanonay koa ny miliko atoko fafola dimy nasivy volana didina amina aramahery jesosy toko va nazareta tsy manam-pahefana am'izao fikamarana masa zao ny asa satana rehetra voasotra fa valy efa resy amin'ny anarany jesosy toko va nazareta mandamoka tety satana rehetra sy ny eritreriny rehetra fakapana rehetra sy ny apetrany rehetra dia tsisy makasika tsisy malava ny tsara iaby fa ijoro na lasa ndanabava kristianina araka mitempananao ka dia makasitraka makatelina menanao jesosy ny fisaorana mitafotafo fakaterevana voninahitra dirasazy zay tramo taloha indrindra ankehitriny ary manak'izay dia amin'ny anarany jesosy tomponanaovantsika izany mpamakara dia rehetra mone amen amen dia apiditra amin'ny mpanompon'Andriamanitra fa ny rahalamamy aty Antananarivo anolotra vavaka fisaorana vakitiny ao amin'ny salamo azafady salamo fadimy amby roapolo ovakiko manontolo amin'ny anaran'i Jesosy aminao Jehovah no anandratako ny fanahyako Andriamanitra ianao ny hidikiko aoka tsy homenatra aho aoka tsy hifaliany fahavaloko aho eny tsy hisy homenatra izay rehetra miandry anao fa izay mivadika foana no homenatra ampahafantariny ny lalanao Jehovah ampianaro ny sitrakao aho tario amin'ny fahamarinanao aho ka ampianaro fa ianao no Andriamanitry ny famonjena ahy ianao no andrasako mandritra ny andro tsarovy ny anatrao sy ny hindrafonao Jehovah fa hatrizay ireny aza ny fahatanorako na ny ratsy nataoko no tsarovanao fa aoka ho araky ny famindraponao no atsiarovanao ahy noho ny fahasoavan'i Jehovah tsara ny mahitsy Jehovah ka izany no ampianarany mpanota ny lalàna arika ny mpandefitra amin'ny marina izy ary mampianatra ny mpandefitra ny lalany ny lalan'i Jehovah rehetra dia famindrapo sy fahamarinana amin'izay mitandrina ny fanekeny sy ny teny vavolombelona noho ny anaranao Jehovah dia mamelany elo fa lehibe izany iza no lehilahy matahotra ny Jehovah izy no ampianariny izay lalana tokony hovidiana ny fanahiny petra amin'ny soa ary tratrany ary ny taranany andovan'ny tany ny fisainan'i Jehovah asehony amin'izay matahotra azy ary ny fanekeny no ampahafantariny azy ny masoko mijery an'i Jehovah mandrakariva fa izy no nanafaka ny tamin'ny fandrika arata todio aho ka mamindrafo irery aho ka mahantra ny fampin'ny foko efa mialehibe afao amin'ny fahatereko aho jereo ny fahoriko sy vesatramiko ka mamelany fahotako rehetra jereo ny fahavaloko fa maro izy ary loza ny fankahalany ahy arovo ny fanahiko ka vonjeo aho aoka tsy homenatra aho fa mialoko aminao aoka tsy fisinitsiny aoka ny tsy fisinitsiny sy ny fahitsina no hiaro ahy fa miandry anao aho Andriamanitra afao ny Israely asa motivisoty satria n'Andriamanitra tsara amin'ny mahasoavany lehibe sy ny fanambiny sy ny tantanany rehetra fa na tsisy mandamina sy mitantana dia tsy zavatra lamina sy mipetraka tsisy asa fity isorana azy ny zavatra rehetra mipetraperatana ny zo metrika iray fa tena afa-mipetraperatra ny tavany zay hitany voninahitra mantratratsika eo fanarana ianazy amin'ny zoasa fanimio mezitsika voninahitra n'Andriamanitra tratsy nabavaka an'ireo miasa reny miara-manaomby rehetra dia mitain'Andriamanitra ny tsara avy tokotrany mampatan'olo miaraka hivavaka antsika raha misaitra azy Andriamanitra ranay tsara indrindra renay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo saotra tompo tsara fa mbola menao fotoana zay mbola afahanay antrany ilay fomba ray saina eo maraina ny zoma masiny zao afahany ilay maneo ny fahaisan-tsaina sy ny fifankatiavana fitiavana fa aminao indrindra manamasina maneza manahambrahanao Jesosy
tsirairay avy raiza toerana misy azy dia ianao no amindra fo aminay ianao hoe jesosy rehefa anadio anay amerana herika tsirairay avy ary no haiko nefa anamasina ny fiarahana eto ary tena romanina toko faharoa manao hoe raisa saina ary aza miavina avikevitra ako zatra ny fiedrena ianareo ary aza manao mitenanareo endry dia misaotra amin'ny tolotsaina sy ny fanampiana sy ny fananarana rehetra fanamasina maheno indrindra fa niositra zay aminao afanay mandrosy mamita ny asa zay ampanaovina anay ka dia aperaka ampelantananao reo fomparana tsirairay avy reo rarasa nabavy rehetra zay miara-miasa aminay na dia tavevara ty na ny Madagasikara ianao dia Andriamanitra lavitra sinakaiky dia mahafantatra ny tsirairay avy zay tsy mainay tokona tsy misaraka aminao ka dia ianao ny miasa tanteraka anatin'ny folo tsirairay avy ao anatin'izy ireny dia tokona azy ireny tena anana etaeta anana ny mispo anana ny sotopo afa mitady ny tavanao hatrany sanatria amin'ny fahoriana sy amin'ny olana fo da tena amin'le fitiavana afa aminao fanamasina maheraka tena amin'ny romanina toko fadimy andiny fadimy tapa faharoa hoe mafanamasina zay menareo dia tena namidina fitiavana anatin'ny fonareo ka dia sotra fanamasina ianao miasa ianao ny karakaraan'izeny ny tsirairay avy ary fenoy zay tsy ampy rehetra ao anatinay ao amin'ny alalan'ny fitiavanao fenoy anay atoso sotrany amin'ny fahatanterahana na io miasa da io tiasa rehetra planinina rehetra tena minobolanan fefatra minobola dimy fahena manao hoe faiza mandamina tsara na retinara miady arabe ny mpanotera dia isany famotena na fanamasina mpamotsaina tsara indrindra mety torevitra sy manome ositra ny fahalalana sy ositra ny faherezana ny tsirairay avy ka dia makasitraka makatelo da iny farahan'izy ireo tsirairay avy reo mpiara-miasa aminay reo mpiara-miazakazaka aminay reo ianao no adiditra azy ianao no karakara azy ianao koa no ame azy ireo ny ositra rehetra fa ny zoro tsara ny fiam-panahy araka anao ka dia mino zay mahatoky zay araka ny teny Paoly manao hoe mino zay ka dia miteny mino zay ka dia mivavaka ary fitiavanao Kristy manao sianay antrano dia misaotra misaotra fa miram-peratra ny voninahitra ao miseho amin'ny tsirairay miseho amin'izy ireo tsirairay amin'ity soleny sy mamaritra nyty amin'ny programa nasa rehetra amin'ny rojo vavaka ao amin'ny fianonan'ny teninao fitsikirina ny filazantsara sy ny vavolombelona ny vavaka sy ny firaisatsaina rehetra dia mankasitraka zany fiasanao zany zay aoka hihetra hatrany fianakotra aoka hitombo fanamasina mahery ao anatinay tsirairay avy misaotra Jesosy ianao no mahafantatra mihoatra noho zay angatanay sy entretansaina dia ianao no mahafantatra anatin'izao asa zao ampitombo ny amandainy fanjakanao ampitombo ny valanao atonga n'ireo ondrinao hifankadisy iray forasaina indrindra miaraka aminao mandrakariva na dia misaotra amin'ny zavatra rehetra irena sakana zay ianao araka ny tenina amin'ny jaona fahafola dia fahina fona hoe mbola manana ondry hafa ivilan'ny kivanity aho izy ianao ka fasetiko ian'ny feoko izy reny ary anay dia ihany mpiandry ianao mpiandry tsara Jesosy Kristy miasa manamamanamasina mikarakara rehetra Jesosy ianao no miazy ny anina hoanina ny diso tsy anarany fiany fa ny anara-manafo atsahany nanony navanaotraka dia sotra ny mila fahatantamanao manana manomezanao hatrany ny fahasoavana Jesosy tsirairay avy mandeha tsirairay avy azy io ny fifankatiavana ao anatinay olana na aretina na mety mijady anatin'ny tsirairay avy dia aza velokio aza veloketraka araka tena tianana hoe tsy amin'ny fahitana no andehananay fa amin'ny finoana hatrany dia anao hiakatra amin'ny finoana fa Jesosy Kristy koa dia hoe tombo finoana ny asa mahery ao anatin'ny tsirairay avy ao anatinay tsirairay avy dia takany efa nandray sahady zay isorana sady na be dia raina sa karazana ny mena fondana tsy mitsahatra
dia makasitraka hatrany makaterina dia misaotra fidavaka rehetra misaotra fifankatiavana zay omenao an'ilay lasana-bavy reto misaotra amin'ny ositra rehetra no tsy mifahidrena zay mamenao ilay tsirairay avy amen dia misaotra ny mpanompon'Andriamanitra Evangelista Rabaritsika apiditra ny any Madagasikara indray tsika rahavavy malala dinina razaka lalao avy any Antsohia no ampidiritsika mandroso ianao rahavavy Vatiaksy anolotra vavaka sy ten'Andriamanitra amin'izao maraim-baovao izao. Vavaksika, Andriamanitra rainay eo, indre ny hafalianay fa mbola mifoazona indray izay tao anatin'ny torimaso aloky ny fahafatesana. Nefa dia tsy navelanao tamin'izany izay tompo fa nifoazonao tamin'ity maraina ity noho ny famindraponao. Araka ny tenao Jesosy ao amin'ny Salamo 10:5-10 manao hoe antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy anao aho ka hanome voninahitra ianao. Araka izany Jesosy dia tsy salasala izay miantso anao amin'izao maraim-baovao izao mba halatrehanao anay, mba henonao anay ary indrindra tompo mba hamalinao ny vavakay amin'izay rehetra fangatahana nataonay. Satria dia araka ny teninao ao amin'ny Salamo 1:7-10 ihany koa amin'ny anaranao hoe iantso ahy izy dia hamaly azy aho hoe hoaminy aho raha ory izy hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Dia araka izany teninao izany dia tsy misalasala tokoa izay tompo miantso anao satria manana teny izay fa hamaly anay ianao amin'izany amin'izao andro fahorianao izao dia malatry fenao fotoananay ianao Jesosy ho voninahitra ny anaranao rery ihany. Amen. Aleluia dia misaotra ny rahavavy malala dinina razaka lalao avy any Madagasikara tsika nanandratra tsika vavaka dia ampidiritsika indray ny mpanompon'Andriamanitra Evangelista Rabaria anandratra Fiderana sy fisaorana ho an'Andriamanitra. N'Andriamanitra trany amin'ny fahasoavany lehibe sy ny fanaminy sy ny fitantanany rehetra fa na tsisy mandamina sy mitantana dia tsy zavatra lamina sy mipetraka sy asa vita isaoranazy ny zavatra rehetra mipetraperatana ny zometrika eny fa tena afa-mipetraperatra ny tavana izay hitany voninahitran'Andriamanitra trany tsika eo fanarahana ianasy amin'ny zoasa fanololo voninahitran'Andriamanitra trany da mavaka ireo miasa rehetra miara-manompo rehetra. Amen. Evangelista ny saray avy akotrany mampatanolo afaka tsika lavitra zany Andriamanitra rainay tsara indrindra rainay mialala Jesosy Kristy tompo saotra tompo tsara mbola menao fotoana izay mbola afahanay hatrany ray fomba ray saina eo maraina ny aneo ny faisan-tsaina sy fifankatiavana fitiavana avy aminao indrindra manamasina maneza anao Jesosy namasina zao fotoana zao dia namasina ny tsirairay avy ilaizaraiza toerana misy azy zao dia ianao riko no amindra fo aminay ianao hoe Jesosy efa anadio anay amena ny hevitra tsirairay avy ary no iteny efa anamasina ny fiarahana eto ary tenanao romanina tompo faharombifolo manao hoe maisa saina ary aza miavina fikevitra ako zatra Ovakitsika ny Romanina 12:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Miraisa saina aza mihevitra izay avinavina fa aoka mba ho zatra amin'ny fiantrena ianareo aza manao ny tenanareo endry. Fanampiana sy ny fananarana rehetra fanamasina mahay midina fa niositra izay avy aminao fanay mandroso mamita ny asa izay ampanaovina anay sady aperam-pampiaratananao reo fompananay tsirairay avy reo miarasa nabavy rehetra izay miara-miasa aminay na dia andavevara tina ny Madagasikara eo dia Andriamanitra lavitra sy nakaiky dia mafantatra ny tsirairay avy zay dia tsy manenina iny tokony tsy misaraka aminao ka dia ianao ny miasa tanteraka anatin'ny fony tsirairay avy ao anatin'ny izy ireny tokony azy ireny tena anana etaeta anana ny misoko anana ny sotoko afa mitanda ny tavanao hatrany sanatria amin'ny fahoriana sy amin'ny olana fo ka tena amin'ny fitiavana avy aminao manao asa meraka tenao amin'ny tsirairay avy ary fenoa izay tsy ampy rehetra
ao anatinay ao amin'ny alalan'ny fitiavanao fenoy manay atosotrano ny fahatanterahana da io miasa da io tiasa rehetra planinina rehetra tena milobolana fefatra milobola fahena manay takitsika ny oabolana toko faefatra amby roapolo andiny fahenina amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fahaizana mandamina tsara no entinao miady ary raha maro ny mpanolo-tsaina misy famonjena. Amen. Ini saya matuk saya, akan jadi permohonan ini saya kasih dia. Ini saya kasih Vavaka di Irak'i Kristy manusia lain tak termasuk. Sudah varian dia jadi fulan jauh siapa pencerah, siapa misi cerah di sungai ini. Semua market nanti program nasarela. Rainay no fa mialala Jesosy Kristy misy sana kau. Feno fankasitrahana feno ny aty anatinay raha toka mbola nomenao indray izao tombonandro pasoavana, tombonandro pahavelomana. Haleluya, haleluya, faly dia tena faly tokoa dada malala satria ny antony hahavelomanay dia mitsaokanao hanome voninahitra anao fa tsara sady mpanao tsara eo amin'ny fiainana ianao. Andriamanitra tsoto, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra ilay nanisy fofonaina mahavelona anay mankasitraka anao izay Jehovah fa nomenao anay tokoa ny fanahinao izay mitoetra aty anatinay. Misaotra betsaka ny amin'ny nifidiananao anay tsirairay avy ho tebolo ny fanahinao Andriamanitra. Misaotra betsaka Jesosy ary tena pisorana iandro manalina ny asa sarobidy vitanao tao Kalvary. Ny rasonao izay nalatsaka ao, ny aretanao ny mafy, niaritra ny mafy ny nofonao Jesosy satria anao fa nanaiko ho tonga nofo mitondra ny fahotanay sy fahadalanay, fahaketrahanay izay mitendrika fahafatesana rehetra teo amin'ny fiainanay. Nentinao izany Jesosy ary nitondra fahavelomana anay ianao ary nanome anay ilay fiainana be da be, fiainana maharitra mandrakizay. Misaotra betsaka satria mitondra fifonana anay ho an-tanakavanan'Andriamanitra ray tokoa ianao Jesosy. Andro manalina ary ny famindrampona manampy ny sendra fiandriananao masina izay amin'izao fotoana izao, manondrika ny momba ny rehetrarehetra ary manavoako ny fanoloran-tena. Tompo, tian-tenanay raiso fanatitra velona ho antakasitrahanao, dia mivonahitra anao mandraka rivo izay eo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Haleluya, haleluya, fanamasinao ianao no ivona, ianao ny santara an'izao fotoana Vavaka izao sy ny zavatra rehetra izay ho ataony indray amin'ny tontolo andro aty. Rehefa ianao no miasa, izy anao atoitra sasakina no fanamasina. Maminoana indray, maminoana indray. Haleluya, misaotra fanamasina, mankasitraka feno fanamasina. Misaotra fa menao koa izao fotoana maraina mahafinaritra izao ny fanahy fampitondra mavavaka satria no miteny fampivavaha ianareo mba ho sitrana. Izany no ifampivavahana toy izao. Misaotra Tompo afaka mitondra ny fiprante eto anatrehanao izay amin'izao fotoana izao. Misaotra be da be ny amin'ny fanahy masinao izay miasa manetsika ny anatiny ka nafahany indray Tompo malala tsara indrindra nanavao ny fanoloran-tenany ao amin'ny fininy fanjakanao Andriamanitra. Ianao
Hainao ilay Andriamanitra mary, ianao nare ny déclaration ny fanoratena ny rehetrarehetra teo indray. Misaotra fa miasa ary velona ao anatiny tompony ianao tompo Andriamanitra raiky tsara indrindra. Misaotra satria ianao kofa ny teny hoe fa zay rehetra manatona dia tsy mba misy lavitra na dia iray azy. Alleluia. Misaotra fa ianao ny asa tany anatiny. Ianao ny faniriany sy ny etaetany rehetra Andriamanitra. Ianao ny amokoso azy. Amokoso azy ny amin'ny zava-tsoany ao amin'ny lanitra sy ny zava-tsoany ao amin'ny fanjakanao Andriamanitra. Ary itombo izy ao anatin'ny fikatsana ny fanjakanao. Fankatsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Dia nampiana ao anareo ny zavatra rehetra. Velona ao anatin'ny frango izany amin'izao fotoana izao. Mandidy sy manapaka ny androm-piainany rehetrarehetra. Mino sy mahatoky izany izay tompo. Misaotra fa ny safidy izy ny anjara tsara. Dia eo amin'ny fanjakanao Andriamanitra. Ianao mahatanteraka ny faniriany sy ny etaetany. Ary ilay fanamasinao, ilay fanamahery. Toro lalana, mpanolo-tsaina. Amiazo ny fahazavan-tsaina, amiazo ny faharetana, amiazo ny finoana, ny fankatoavana, indrindra ny faharetana. Aritra hatramin'ny farany. Satria izay maritra hatramin'ny farany indrindra. Marina tokoa fa anatin'izao fanoloran-tena sao Jesosy. Mbola homety maro ny lalana olona lovana fa zao hoe manoatra noho ny mpandresy satria ianao nefa hiady ny ady tsara. Ianao mitahiry azy ary mitsodrano azy mandrakariva tokoa izahay. Mba ho tena lela mahery, lela lehibe, ho lela mijoro ao anatin'ny fanjakanao. Ary indrindra koa raha hianatra izy dia mba holonaka tokoa ny fony. Fa tena any anatin'ny fony any anatin'ny amany lalina tokoa mandraketany sy tombony amin'ny teninao satria ny teninao no mofinana. Halleluia. Itombo izy, itombo amin'ny fahafantarana anao, itombo ao amin'ny fahasoavanao. Ny tompo malala tsara indrindra. Itombo amin'ny fahalehibiazany fahafenonao Irak'i Kristy. Alleluia. Misaotra ny amin'ny fitiavanao azy. Ianao nitahiry azy sy ny ankona keliny Andriamanitra. Fanehoam-boninahitra ny anaranao. Alleluia. Alleluia. Amen. Amen. Dia misaotra ny rahavavy malala Sosi indray tsika nanandratra feo fiderana ho an'Andriamanitra. Apiditra ny any Madagasikara indray tsika rahavavy Fafara Miliarso. Alleluia. Dia omentsika voninahitra indray ny tompo anomboka n'ity fanompoam-pivavahana amin'ity andro alahady ity indray tsika ka ampidirintsika ny mpanompon'Andriamanitra any Madagasikara hamaky ny tenin'Andriamanitra. Rahavavy malala Fafara Miliarso no hamaky ny tenin'Andriamanitra. Mandrosoa ianao rahavavy. Kamaky ny teny soratra masantsika. Izany dia vitantsika amin'ny Jeremia toko fasivy amin'ny roapolo andiny vavaka ambin'ny folo. Rehefa hita dia mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo koa Jehovah, dia hevitra tonga fiadanana fa tsy oza. Mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Dia mbola hotoizantsika ao amin'ny bokin'ny Jeremia ihany. Jeremia toko fahatelo amby telopolo andiny fahatelo. Rehefa hita dia mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy. Antsoy aho dia hovaliko ianao ka ampisehoko zavatra lehibe sarobatanina izay tsy fantatrao. Salamo fahadimapolo andiny fahadimy ambin'ny folo. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy ianao ka hanome voninahitra ianao. Ao bokin'ny Salamo ihany. Salamo faraka amin'ny sivifolo andiny fahadimy ambin'ny folo. Rehefa hita dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Hiantso ahy izy dia hamaly azy aho,
eo aminy aho raha ory izy amonjy sy anome voninahitra azy a iza no boky Isaia 5:5 rehefa hita dia vaky rehefa hita dia vaky izao ny anaran'i Jesosy fa ny fihevitra tsy hevitrareo ary lalanareo kosa tsy vahalalako hoy Jehovah. Ambo Salamo 1:20 ka hatramin'ny 1:20 rehefa hita dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra no aro antsika famonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Hoy izany no tsy atahorantsika na dia ho levona aza ny tany na mifindra ho amin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra na mirondrona sy misavaramboara aza ny onjany ka miororo ny tendrombohitra noho ny fisavokany. Misy honoko ny sampany dia mampifaly ny tanànan'Andriamanitra. Fonenana masina avo indrindra Andriamanitra no avomo ka tsy mba hihetsika izy. Trano amonjy azy rehefa madiva ho maraina ny andro. Nitabataba ny fireneny samihafa. Nikotrakotrana ny fanjakana maro. Nanonona ny feony izy ka niempo ny tany. Jehovah tompony maro no momba antsika. Andriamanitra Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Avy jereo ny asan'i Jehovah izay mahatonga faharavana etỳ an-tany. Mampitsahatra ady hatramin'ny faran'ny tany izy. Manapaka ny tsipika sy manito ny lefiny izy. Ary mandoro sarety amin'ny afo mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa izao no Andriamanitra. Hisandratra amin'ny fireneny samihafa aho, hisandratra amin'ny tany aho. Jehovah tompony maro no momba antsika amin'ny andron'i Jakoba no aro ho antsika. Ray masonao manamasina ny teny, teninao famarinana. Amen. Dia isaorana amin'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra raha mpampifafa any Madagasikara no manamaky ny teny. Eny ary ampidiritsika hivavaka izy. Androso ianao raha mpampifafa. Afakitsika. Maraina vaovao indray no omenao anay isan'andro ray. Dia mbola menao izao fotoana maraina izao. Noho ny famiraponao sy fitiavanao manokana anay ka namoazanao anay indray tao anatin'ny toromaso fahafatizana izay tsy tokony mendrika ny foazanay akory satria no miota sy ny fahotanay dia tokony efa alanyndritra izay. Nefa ianao Andriamanitra mbola sy nanay fa nanome anay indray izao fotoana fa anay namaky ny teninao. Fonanay ao anatrehanao izay rehetra tsy araka sitraponao mbola ifikiranay. Fahazaran-dratro rehetra izay mamatotra anay. Ary indrindra ny tsy firarahinay anao mety azy amin'izay rehetra ataonay ka mahatonga anao ho ambany zavatra eo amin'ny fiainanay. Matoa ny fiainanay Jesosy toy izao dia ianao mbola mahatonga anay ho tratro izao maraina no mitoetra aminay. Izay rehetra nomenao anay dia mbola fahasoavanao no natoy izao anay Jesosy. Ny olombelona nomena saina ho ny teny mba halalana afatra izay sitraponao izay novakianay rehetra teo any bokin'ny Fiderana izany. Fiderana 2:13 no miteny izany. Fa tsy homenatra izay rehetra minonao Jesosy. Bokin'ny Romanina 10:1. Fa raha mbola miantso izay dia hoy ianao hoe hamaly aho. Ary raha mbola miteny izay dia hoy ianao hoe hiainao misaotra Jesosy. Saotra fa tsy rakotra ny fahotana izay ka tsy havita na dia antso ianaranao ary fa toy ny sofinay fotsiny miaina dia tsy mahatanteraka ny sitraponao akoho izay. Fa isika ozy tsy niteny dia toy ny adala tsy nanaiky voavita ka dia ny andevo ny filana sy ny fahafinaretana maro tetỳ amin'izao tontolo izao ty ary velona tamin'izay ny tontolo andronay atao eto anatrehanao izay na dia ao anatin'izao ny raviravin-tanana mba anatona anao indray. Fa io ireo firenena rehetra tsirairay avy. Fa io ireo fianakavianay manontolo ny ankohonana izay misy anay. Indrindra ny mpanabe sy mpitarika anay amin'izao teninao izao dia ny evangelista rehetra any ampitan-dranomasina any, ny pastera rehetra eto Madagasikara
mba iresaina soany Jesosy ka afahany zareo mitarika indray ny ondry rehetra izay napetraka teo anatrehana tsapampona ny kenay tao anatrehanao ampio izay Jesosy mba tsy ala aminay ny ositra masina izay efa nataonao taminay satria tsy ny olombelona no nametraka an'izany fitaovana ihany ireny fa ianao Jesosy Kristy lefa niampy sy nifidy no niantoka ny fiainanay no nametraka izany teo ambony lohanay efainay zavatra rehetra miaraka amin'ilay pampahery anay izay rehetra tsy vitanay teo anatrehanao Jesosy oneranay izany ary ny masonay any ahita ny famonjenao Andriamanitra tafio ny herinao zay ary aza vela iandeha mialohanao fa ho fampitehana ihany ny fiainanay rahatr' izay tompo akany amin'iza moa zay ianao ny manana teny fiainana mandrakizay fantatray fa raha mametraka ny fiainanay ety zay bery any zay fa efa nampafantarinao anay zany ka tsy ho foana ny fanantenanay tsy maintsy ho avy ny valim-bavaka rehetra zay efa nangatahanay teo anatrehanao ary ianao andravina amiko taona rehetra eo amin'ny fiainanay ianao ampanitsy izany ametraka n'izany fahadiova-potanteraka ty anatinay zany ary tsy ho vesatra ao anay sanatry ny fanatonanay ianao sy ny fivavahanay eo aminao Jesosy hoe manana antoka manokana izay manana anao ka tsy mametraka fonay amin'ity zao tontolo zao ninninio na olona na zavatra izay no iverinay fa ao amboninao ianao ka atonganay ireny no iseho eo amin'ny fiainanay ao Andriamanitra izay izay efa nanampirovony izany teo amin'ny fiainanay manana anao ilay mahery izay Jesosy ianao ilay mbola mitantana anay mandrakariva ka manakana ny loza rehetra eo amin'ny fiainanay tsisy akasika anay ireny hoe teninao inona izay miseho eo fa hijery fotsiny masonay saotra Jesosy no fitiavanao manokana anay indray tario mandrakariva izay Jesosy andeha amin'izay programanao satria programanao rery ihany ny ainanay satria tsy zahay intsony velona fa ianao Kristy no velona ty anatinay dia matoky izay tompo fa ninona izay iseho amin'ny fiainanay dia ho feno fifaliana mandrakariva izay satria feno ny fiarovana avy aminao dia amin'ny anaranao mavonja ray masina tsara indrindra no angatahanay sy ametrahana izany vavaka izany sotra mpamonjy malala amen Alleluia dia misaotra ny rahavavy malala fa dia misaotra ny rahavavy malala fafava any Madagasikara tsika nanandratra ny vavaka Fiderana ho an'Andriamanitra ometsika voninahitra ny tompo eny ary apiditra ny ety la Frantsa indray tsika dia apiditra ny mpanompon'Andriamanitra tsika Tiavanao sa mpambaponao tiavanao mandrakizay no tiavananay ary izany no ampareta ny mpambaponao aminay isanandro sanandro ohatra no ny namezanao anay masoandro sy rivotra namezanao anay toda aina namezanao anay ny zavatra zavaboa ohatra koa no mbola namezanao anay an'izao telefona nafanay ny saina sy mpanahiko ireny tiavanao Jesosy ireny mpamindraponao ireny mpahatsaranao ireny berotra ianao sady tsara no mpanao tsara ketraka eo mpinatalanao ihany ndraikio ary ny titoana ity fiainanay ankonanay mpiara-mivavaka rehetra ny programanay rehetra entinay mpanatrianao nahotantaninao ampimbinonao raisinao an-tananao manokana Jesosy na inona zavatra tsy mifararaka tamin'ny sitraponao foonana Jesosy
Rafu online now. Manilani kan kami sabata ikipana si kini na yung bagay suna yung nanay ko. Una ng taucho. Inasya pala ng panda. Ipanara ka na kimat. Ayun Pamasina. Soto Jesus. Palipino sa tiyo. Tare ng panonsa. Ito pa, muna ahtaka, yaran pa ka kitchen, yacho na naranawin. Soto ng samata, ito Jesus. Vavaka JEHOVAH. Orang sana wajan akan tanam ayam noni yang kamai. Vavaka wan sidang ayat itu. Wan tanda sana bicara bicara kafileri tempat dekat sekarang. Aciri nuzari. Soto Jesus. Programul Fiderana puși la Irak'i Fiderana. Soto Jesus. Toto piece că am zis Palestina pe care că am nou. Nu iar că nu va mai mănâncă. Apoi era mai. Nu mai. Soto ng pagkakapala may tao. Ito na yung sulusar na pag-iyo. Pagkakyan ako sa Jesus. Pagkakyan ako sa pagkakala na sitwasyon kaya na may iba. Upay yung trinan sila na yan. Upo pagkila. Upo bawa pa naman TSARA. Oke, mengarah kepada yang membuat itu. Dan Rasulullah SAW Yesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Dia misaotra ny tompontsika araka ny ten'Andriamanitra any amin'ny Galatiana toko 1:2 fa mifampivavaha ianareo, fampitondraha izay mavesatra. Dia omentsika voninahitra amin'ny tompo dia indray ary tsika pititsina ny any Madagasikara mandroso ianao tompoko. Dia ny soratra masina eto amin'ny Romaina 12:10. Mifankatiava araka ny fifankatiavana rahalahy hitariany lalana ny fanomezam-boninahitra ary soa fahazamalaina aoka ahafanana ho an'ny fanompoana ny tompo mifalia amin'ny fanantenana miareta amin'ny fahoriana areta amin'ny fivavahana. Amen. Izany dia ranako amin'ny vavaka dari soratra masina tomponay eo misotranao zay amin'ity andro amaraina ity no Jesosy mahita ny zavatra ho ataonay ary io ny connexion anay tsirairay avy Jesosy mba hilamina tsara ary eo fo madio zay amin'ity maraina ity mba mindrafo aminay mba mialany elika Jesosy satria ny fitiavanao anay Jesosy eo eo hery zay amin'ity sabotsy ity ary akinay tanteraka aminao ny asanay zay ampanaovanay Jesosy ary amindrafo aminay saotra Jesosy eo. Amen. Amen. Isaotra ny tompo lehibe tsika ny amin'ny fiarahantsika mifambindimby mivavaka apiditra ny aty Frantsa indray tsika ary mandrosoa tompo. Fonay asanao ary ampiasainao koa iray saina ny vavaka mampitombo vavaka mampahery iray eo amindrafo aminay ianao raha misy zavatra nampalahelo nataonay tsy nety taminao zavatra nieritreretinay na zavatra nijerenay na zavatra no ny vavanay azy hitanay mety aminao dia fonany no famasinanao mandrakariva izay ary aoka izay tena andeha amin'izany famasinanao izany ary aoka izay tena anana fahatahorana anao tonga eo anatrehanao
ampatahorana ny idiranao sy ampampipitanaandriamanitra izany sitrikao apetrao aty aminay izany tena apetrao aty aminay izany aleluia satria koa ny amin'ny fanainao masina dia menao anay maimaimpona ary izany fanainao masina izany no herinay mampahery anay manome anay totsaina mampianatra anay taridalana anay ary manome anay izay rehetra sahaza ho anay mananatra anay izany anay masina misaotranao izay ny amin'ny presencenao ao anatinay tsirairay avy inao ilay manay masina fahavelomana dia misaotra indrindra ary mbola mankasitraka raha io mankasitraka ny amin'izay telo mirahana eto dia mbola afaka miray saina amin'izao andro mbalimbavaka rehetra tsy nomenao anay tompo manalo tsara ianao matonga ara-potoana ianao dia mankasitraka anao izay jeto izay tompo malalo jeto izahay zaho izay avy mampizo amasino andriamanitra ampatonanao andro mpiarabelona andro asanao andro mpiaramanompo rehetra izany misitrakao dia mangataka ny fitonanako izay tena mamasinonao tanteraka aoko izay tena ifampitantana aoko izay tena androso aoko izay tena iray saina izany no angatako anao malgré ny asa manantraikitra izay mavesatra izay ataonay aoko izay tompo malalo tena lie ho anompo anao aoka tenanana izany matany anjaka izany izay amfanonanao amin'ny asatranao misaotranao izay misaotra ny tahinao ny fianakaviana tsirairay avy ny ankohonanay misaotra fa nomenao fatrano izay aleluia isorana ianao izany rehetra izany ary mbola apetraka ifenao ampilatananao izany Jerosalemana izany tena ambino andriamanitra tahio andriamanitra mangataka amin'izao fotoana izao raha mbola afaka anandratra feo fiderana ronjombavaka indraytsika amin'ity maraina ny alahady ity omentsika voninahitra ny tompo zava-dehibe tokoa ny iarahantsika miaraka mifampitantana miaraka mitondra mambavaka ary isaorana an'andriamanitra moa ny fiangonana zay afaka miara-miasa dia efa nandefa ny programe avokoa fa andao alohantsika metraka ny fotoana rehetra eo ampelantanan'andriamanitra araka ny tenin'andriamanitra ao amin'ny bokon'ny Romanina toko 19 andininy 17 hoe fa izay manaiky ny fitarian'ny fanahy masina no zanak'andriamanitra dia ametraka n'izao fotoana izao eo ampelantanan'andriamanitra itsika mba tena hoe ny fanahy masina no tena mitarika antsika eto ary manaiky tsika ny baikon'ny fanahy masina manaiky tsika ny tarian'ny tompo zay lalana hitondran'ny tompo atsika indray androany tsy tsika no misafidy ny lalana fa ny tompo no mametraka ny hoe zao nataotsika dia isaorantsika n'andriamanitra moa ny fotoana zay efa vita tamin'ny maraina iny dia anomboka itsika hivavaka aloha ametraka ny fotoana rehetra eo ampelantanan'andriamanitra mba tena hita ny fahatsaran'andriamanitra indray ny tsirairay avy ary amin'ity alahady ity araka ny tenin'andriamanitra fa nameny mpanompon'andriamanitra teo tokony ao amin'ny Hebrea toko 10:5 hoe ary aza mahafoy ny fiarahana roa miangona tahaka ny fanaony sasany zava-dehibe tokoa ny iarahantsika miombombavaka toy izao tena hoe na dia tsisy ary ny fiangonana zay iarahana makany am-piangonana dia eto ny tranolay fiaonana ahafahantsika miaona mitady an'andriamanitra ary araka ny tenin'andriamanitra ao amin'ny bokyny Amosa toko 4:12 tapany be dia hoe miomana ry Israely iona amin'ny Jehovahandriamanitra ao tena hoe omany ny fonao fananao hitady an'andriamanitra indray amin'ny ity maraina ny alahady maraina ity omentsika voninahitra ny tompo tahoaritsika hivavaka metraka n'izao fotoana izao eo ampelantanan'andriamanitra aleluia misaotra MIDERA makalaza makasetraka anao izay tompo andriamanitra rainay manandratra ny falebiazanao manandratra ny fahatsaranao manandratra ny anaranao amin'ny avy izahay misaotra panomenao tombonandro misaotra panomenao tombo-pahasoavana misaotra tompo fa mbola afaka mitady anao misaotra Jesosy fa mbola afaka mangetagetanao
fonay sy ny fanahinay. Manandratra ny anaranao lehibe indrindra izahay. Manandratra ny fahatsaranao feno. Misaotra betsaka indrindra ny amin'ity ora sy fotoana ity. Mbola afana indray mitady anao. Afana indray tena manompo anao, Andriamanitro. Misaotra anao indrindra noho ny amin'ny fahatsaranao. Misaotra betsaka indrindra Tompo, fa mbola nomenao tompo-pahasoavana izay. Afanay tena midera anao, afanay tena mankalaza anao, afanay mamevonahitra ny anaranao. Afisaorana anao tolotra ho anao amin'izao fotoana izao. Araka ny tenao any amin'ny boky ny Salamo 7:1, andininy voalohany ka hatramin'ny 7 e. Amin'ny anaran'i Jesosy, fiderana an'Andriamanitra noho ny fahatsarana sy ny famindram-pony. Nataon'i Davida, misaoran'i Jehovah ry mpanahiko, ary izay rehetra ato anatiko, misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehovah ry mpanahiko, ary aza misy adonona ny fitahiana rehetra, izay mamela ny helikao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra. Koa misaotra anao izay Jehovah o, ny amin'ny tombonandro lehibe nomenao anay, tompo-pahasoavana izay narotsaka ao aminay, ka afanay miantoraka eo amin'ny seza fiandriananao avokoa amin'izao mandraina vaovao izao. Misaotra anao indrindra ny amin'ny fitahiana rehetra sesehena izay nomenao anay. Misaotra ny amin'ny fahasalamana Tompo, misaotra ny amin'ny rivotra omenao, misaotra ny amin'ny fahatanjana omenao anay. Araka ny teninao ny amin'ny Zakaria 4:4 hoe, tsy amikerina amin'ny fahatanjana fa amin'ny fanahiko Jehovah. Eny Tompo, tsy herinay, natanjakainy hoentinay, anatanterana ny amin'ny sitraponao. Fa ilay herin'ny fananao masina miasa mikasika anay, ary izany no mahatonga anay tena hoe mitotorebika indray amin'ny alalan'ny vavaka eto amin'ity toerana ity. Ko manandratra ny hatsaranao izahay, manandratra ny fahalehibeazanao izay Jesosy malala amin'izao maraina izao. Misaotra anao indrindra fa nomenao tompo-pahasoavana, tompo-pitahiana amin'ity maraina ity izay. Afaka manandratra ny anaranao, afaka mideranao, afaka mankalaza ny fahatsaranao. Dia omenay voninahitra ny anaranao amin'izao fotoana izao, ary misaotra betsaka indrindra raha mbola afaka hiditra ao anatin'ny fiankohofana eo anatrehanao izay Jesosy, araka ny teninao any amin'ny Salamo 100 any, fiantsona izao tontolo izao, anompo anao. Ny olona rehetra dia antsonao, anompo anao. Salamo fiderana, miobi ho an'i Jehovah ry tany rehetra, manompo an'i Jehovah amin'ny fifaliana, makanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra, izy no anana atsika ary azy isika. Dia araim-baovao ity. Ary tena hoe miaraka miteny amin'ny mpanao salamo hoe hitoetra andro lava eo anilanao tahaka ny Maria ko izay nisafidy ny anjara tsara Tompo, mitoetra eo anilanao. Ho aiza indray moa izay tadamalala, ianao no manana ny tenin'ny fiainana, dia le tenin'ny fiainana izay mitondra anay, mamelombelona ny fanahinay, araka ny teninao hoe nitediavany Jehovah dia hovelona ianareo. Nidiky izany Tompo fa tsy nivolanay, ny herinay nanitanjaka eny mamelona anay, fa ianao Jehovah Andriamanitray, tadamalalany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fahavelomanay sy antony fahavelomanay. Misaotra Tompo fa matoa izay velona anio, izany tsy nohony aminay fa nohony amin'ny fahasoavanao, tsy nohony amin'ny fanahinao izay mamelona ny nofo rehetra mo ny teninao. Misaotra tadamalala amin'ny tongon'andro vaovao, izay feno ny fanatrenao, feno ny fitahinao, feno ny fahasoavanao, feno ny fandraisena aminao, feno ny fitahiana mivatravatra aminao. Misaotra tadamalala, tsampy ny teny razany amin'ny fakasitrahana anao. Ianao no mahita ny adalan'ny fotona tsirairay amiko izay mipololoatra fakasitrahana. Alleluia. Dia isaorantsika an'Andriamanitra zany vavaka fiderana izay efa nasandratsika rehetra teo anatrehan'ny Tompo izany. Eny ary apitotra ny rahavavy malala atsika indray tsika. Misaotra fa efa maro izay nampahirezany teninao, misaotra fa efa maro izay nampifalian'ny teninao, misaotra fa efa maro izay nigioka ny amin'ny maminy
fahalebiazana sy fahatsarana avy amin'ny alalan'ny teninao. Dia misaotra betsaka koa mbola afaka mametraka fitenao fanamasina amin'izao takariva fotoana maminay iarahanay aminao zao. Na tsisy alamaina izay rehefa tonga eto fa samy azo ny avidarany avory ny fanamasina malala tsara indrindra. Dia mankasitraka fenanao mandrakariva izay manaiky notarianao zay amin'ny zavatra rehetrarehetra aroka sitraponao reniano tanteraka. Dia mbola misaotra betsaka mandrakariva tokoa Jesosy ny amin'ny herin'ny ranao soa dia manadio anay ny amin'ny rehetra mety nalemy anay na tsy namendrika anay teo anatrehanao. Ianao no mahadio, ianao no mahasasanay ho fotsangatsangatsaka izay mba tena afana iatrika fianjaranao masina mba tonga fotoana zao tokoa mba ho tena fivoriana masina faroaroam-paraviny. Dia matokony fiasanao mahery zay fanamasina amin'ny anaranao Jesosy mazava azany avakofana amin'ny ranao soa. Alleluia, amen. Dia mbola fanarabantsika rehetra dia voanitra tokoa dia tsika menakavy dia samy tongo mandrakariva amin'ny fasotry. Andriamanitra rainay tsara indrindra o misaotra anao indrindra ny amin'ny zao ora sy fotoana izao izay mbola ahafahanay manandratra ny anaranao. Misaotra betsaka indrindra Jesosy fa nombenao tombonandro indray izay amin'ity ora sy fotoana ity izay mbola ahafahanay indray olina andreny teninao. Apetraka hitanteraka eto anatrehanao Jesosy mba tena isy ny kasika avy amin'ny alalan'ny fanamasinao. Ianao indray no hiteny mivantana aminay ary anokatra ny masom-panahinay. Dia apetraka hitanteraka eto anatrehanao ny mpanomponao izay hitondra ny teninao mba tena anongilana ny sofininay izay hiainina izay teninao lazainao araka ny teninao fa aina ho an'ny mahazo azy ny tenin'Andriamanitra ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Dia misaotra Jesosy mitenena ianao fa vonina iainanao izay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Alleluia, amen. Masina zao toerana izao kofa manano zao tetrariavy mamdrafo amin'ny tetrariavy fa le ranao nefa manafaka sy mamelanay atrany. Sotra tombe fitiavanao voninahitra teo anao irery any ary sotra koa ny afatongavany tetrariavy satria anao nitoana nay teatarenao ny fidy anay ka dia izay nifidy anao ka dia mitenena tompo amin'izao laka misy mafinaritra miaraka aminao izao mitenena fanay masina mampanompo ny favonjenerinao. Alleluia, amen. Amen. Lehibe tokoa ty takariva mafinaritra izay nomeny atsika ity raha toka mbola novondimo sy nitantanana ary na misy fiarovana mba tsika menakavy izy nandritra izay tontolo androandroany izay. Ary indrindra koa dia mbola isoratsy ten'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fahasalamana sy ny amin'ny tombonandro fahavelomany izay omeny atsika malalany tsirairay avy. Ny ten'Andriamanitra izay hozaraina izay fampahirezatsika moa zany amin'ity takariva ity dia momba ny amin'ny fiderana. Marina tokoa fa efa haitsika ny efa fandresika matetika ny amin'ny fiderana fa dia ny fanamasina no ametaka ny potika tsirairay avy arak'izay sahazatsika ao anatin'izay nihery sy ny heriny ikany fiderana. Fiderana tokoa dia tena ataontsika ho famezatsika voninahitra an'Andriamanitra ho fanandratantsika anazy satria izay Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra indrindra mitoetra eo ambonin'ny fiderana ary ny fiderana koa dia anisany fanatitra dia atao hoe fanatitra ngamba tena raha klasina dia anisany tsara tena azontsika atao an'Andriamanitra ny fanatitra fiderana, fanatitra fakasitrahana satria ny olona midera zany, ny olona afaka manao fanatitra fiderana zany dia olona afaka zany, olona tsy voagety zany, olona tsy voafatitra zany. Fa ataon'olona mifatitra ahoana moa ataon'olona voagety na andevozon'ota no hitondra fiderana. Misy ara ny olona na manokatra ny vavany ara tsy vitany efa ao anatiny hoe tena ady na alahelo. Raha ny olona tsy manana an'Andriamanitra, raha olona tsy mifikitra amin'Andriamanitra, raha tsy matakatra le alehiben'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra tena misokatra ny vavany io tsy vitany akoriny zany. Dia misy ara gaga fotsiny
ahoana mba mbola ahafahany tolo rehetra any mbola midery amin'ny situation zao ihany mbola mifaly fa zao hoe mitsika tsy nefa manana lalana voasoritsika rehefa manana tanjonytsika manana objectif tsika amin'izao fanontolo amin'izao fanaratsika an'Andriamanitra izao na mitsy raha malala raha toloka mbola tsy fantatra hoe ino moa objectif akotokotrany fa ny antony havelomantsika dia zay arak'ilay irany hoe raha mbola velonaina koa dia idera an'Andriamanitra ary finalantsika tsirairay avy dia hoavytsika reto mba samy andre rehefa mitsoka ny trompeta rehefa mitsoka ny anjoma tena hoe ika mafy ny ao anatin'izany za mitsoka ny trompeta zany rehefa hoavy any amin'ny raha hoalanty Jesosy ka izany mizarantsika dimy zao miditra ao anatin'izany fiderana izany miditra ao anatin'ny fanangatana an'Andriamanitra satria ao anatin'ny fiderana dia misy hery ao anatin'ny fiderana zay raha isika ny ten'Andriamanitra ny amin'ny salamo hoe anakirany ten'Andriamanitra hoe salamo fa 47 salamo fafito amby efapolo evaptizao amin'ny anaran'i Jesosy salamo fafito amby efapolo fiobina mon'ny akaran'ny tompo no an'ny vedira nataony korahita salamo ny te afatanana ary firenena rehetra miobio an'Andriamanitra fa Jehovah no avy indrindra ka tokony atahorana tanjaka lehibe ambony tany rehetra izy mandresy firenena maro izy ho ambanitsika ary firenena samihafa ho ambanin'ny tombotsika misy fidiny lovantsika ao antsika izy dia ny voninahitry Jakoba izay tiany amen raha jerentsika amin'ilay verset voalohany hoe mety ahafantanana firenena rehetra mioby ho an'Andriamanitra ao anatin'izany dia tena raha miteny français zany dia nefa afaka hoe baptême des mains, pousser des cris de joie vers Dieu avec une voix de triomphe. Alléluia. Tena hoe tom ten'Andriamanitra mandidy misy pousser des cris de joie vers Dieu avec une voix de triomphe. Tena arena misy arena ao anatin'izany ambarazay ten'Andriamanitra koa fa tena mitona atsika izy mioby mifaly amin'Andriamanitra zay mahary atsika satria tsy hoe Andriamanitra raha tany ampiandohany izy efa nataony vonona foy zavatra rehetra zay izy vao nanao ny olombelona hitovy endrika tahaka aminy zany hoe fitiavana lalany ao anatin'izany ary zay tena tokony hideratsika an'Andriamanitra nezatsika voninahitra azy foana na dia nanaovany atsika raha dia efa fitiavana lehibe fa mahadagany nanaovany atsika ary etsika dia tena tom ten'Andriamanitra mihitsy pousser des cris de joie vers Dieu avec une voix de triomphe fantatsika tarana amin'izany hoe nika mifandresy zany voix de triomphe mampandresy anao satria ten'Andriamanitra koa miteny hoe eo ambavanao ny fiainana sy ny fahafatesany kondiana ny fiainana mba hitandro maro ianao amen izay misy rehefa malala koa ny masaritady mihitsiny ny zavatra ny teny avoaka ny babatsika efa fandrehantsika foana amin'izany efa tenen'ny mpanokon'Andriamanitra maro efa tenen'ny tenin'Andriamanitra fa mitsia takariva ity dia mbola mitona antsika indray tenin'Andriamanitra hoe pousser des cris de joie vers Dieu avec une voix de triomphe. Tika mifandresy aza manay koreseny situation zay misy zany raha malala aza manay kolembenana na miteny negativa na zany raha zavatra hitan'ny masonao dia titetineny vavanao zany mba hisiny herin'Andriamanitra mba hisin'ilay hika somahery zay nama malaza azy amin'ny teny azy hoe somahery Alléluia. Santo, ano andasa. Mety hoe misafotofoto ao an-tsaina avokoa raha ny fanontaniana rehetra izany fa ato anatin'ity tokoteny anankiray ity no hitondrana izay indesina izay hoe tony ahoana hoe zanak'Andriamanitra mifankazatra amin'Andriamanitra izany. Ndao ihany ka ao anatin'ny tokoteny rehetra any. Fitanan'ny tompo aminao izay manaraka an'izao fandarana izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra ho amin'ny ankonanao. Ivavakintsika. Tompo Andriamanitra eo manantona anao izay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy, zanakao
tonga eto izahay miandrika izao fandaran'izao a aoka ianao anatrika aoka mba ny sitraponao mitanteraka ary tena ho tafita ny hafatra ao amin'ny alalanao Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ny teny izay hozaraina amintsika androany a dia ny teny eo amin'ny Joba 2:20 manao hoe mifankazara amin'ny tsy toy ianao dia hiadana fa izany no hatongavany soa aminao. Apatsahivina amintsika riavana fa ny teny dia manam-pahefana ary voaporofo izany eo amin'ny Jaona 1:2 manao hoe tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Andriamanitra ny teny noho izany manam-pahefana afaka mandratra olona afaka mampahery olona. Noho izany nomenantsika ny teny a dia nitsika mifankazatra amin'ny tsy toa mba tsy ho teny avy aminao no iresahanao aman'olona fa tena teny araka ny sitrapon'Andriamanitra. Noho izany raha ifankazatra amin'Andriamanitra ianao dia mila mahay miresaka aminy. Misy ny teny ao amin'ny fantatritsika loatra ny teny manao hoe sambatra izay madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Izany teny izany ao amin'ny Mateo 5:15 fantatritsika loatra mila ianao izany madio am-po izay vao mahitan'Andriamanitra. Ahoana moa izany madio am-po izany? Voalohany izay tena sarotra amintsika dia izao mamela heloka. Mamela heloka satria ao amin'ny Marka 1:19 dia misy mihitsy ny teny manao hoe fa raha ianareo tsy mamela heloka, raha fa ianareo tsy mamela heloka, ny rainareo izay any an-danitra kosa tsy amela ny helokareo. Mila mieritreritra isika riavana satria fantatritsika loatra hoe ny ota ny heloka no manasaraka antsika amin'Andriamanitra. Noho izany tsy afaka aheno antsika Andriamanitra raha tsy haintsika ny mamela heloka amin'ireo olona izay ananantsika sorisory tsy tiantsika. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Mila isika mamela, mila isika madio am-po. Dia ahoana koa tsy manatsika na inona na inona. Ozy izy ny teny aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba ny fisaorana hoentinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Filipianina 4:5 ny teny mihitsy ny tompo na inona na inona aza na inona zavatra miseho amin'ny fiainanao na inona na tsy tianao na mampifaly anao mampatahotra anao aza satria ianao efa manana an'ilay Jesosy mpandresy, efa manana an'ilay herin'Andriamanitra mba hatokisanao azy dia asehonao fa tsy manahy ianao. Misy koa ny hoe aza matahotra, tsy matahotra. Teny nanakaiky ianao tamin'ny andro nitsoko anao ka hoy ianao aza matahotra. Ianao mahafantatra tsara ao anaty Baiboly be dia be ny teny aza matahotra ozy ny tompo. Dia aza matahotra misy ny zavatra ifampaherezantsika amin'izao. Aza asiana mihitsy hoe sao dia izao ka sao dia fatahorana mibetsaka. Tsy izay ny kristianina. Rehefa misy zavatra miseho dia mahery, tsy matahotra, tsy manahy. Mahay mifaly. Hoy ny teny mifaly mandrakariva amin'ny tompo. Hoy izao indray mifaly 4 kristianina io fiaran'ny kristianina Filipianina 4:5 mifaly baiko izany. Okontsika tsy atahotra, tsy alahelo, tsy tomany. Na baiko ny tompontsika ahifaly satria manana azy izay tompony zavatra rehetra, manana azy izay manotsaina, manana azy izay manana hery. Ozy izy hoe fanahy mahery no nomeko anao fa tsy fanahosa mifaly. Ary mahaiza koa misaotra misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy ho anareo. Tesalonianina 1:5-12.
fahaiza misaotra amin'ny zavatra rehetra. Dia ozy hoe fizany ny sitrapon'Andriamanitra. Tsika kristianina mazava loatra. Raha ny sitrapontsika no atao dia mitovy amin'izao tontolo izao isika. Fa ny mampiavaka antsika ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ny sitrapon'Andriamanitra misaotra amin'ny zavatra rehetra. Tsy ny teny mihitsy izy hoe rehefa ohatr'izao dia aza misaotra, rehefa ohatr'izao dia misaora. Fa izay rehetra mitranga dia efa sitrapon'Andriamanitra izay, ary isaoranao satria manana tanjon'Andriamanitra matoa izay mitranga. Dia mila tsika misaotra amin'ny zavatra rehetra. Fa rehefa madio ny fonao dia mila ianao manaiky hiaina an'Andriamanitra. Miaina an'Andriamanitra. Ary ho an'ny nosy dia tiako zaraina aminao misy teny mahafinaritra mihitsy ato amin'ny Baiboly. Fantatritsika rehetra hoe miaino ary nosy. Ary atongilano ny sofinao ry firenena lavitra. Atongilano ny sofinao. Ao amin'ny Isaia 7:7. Tena asain'Andriamanitra miaino azy tsika ty amin'ny nosy. Asainy miaino azy satria nahoana? Fantany ange ny etaetanao e. Fantany ange ny amponao e. Nisan'ny volonao ary fantany. Fantany mahatsara anao e. Ka aoka izy no henonao e. Alohan'ny ivavahanao izy aloha henona. Fa rehefa miaino azy ianao, mamaky Baiboly ianao, dia fantatrao ny taridalana. Fa izay rehetra hontononao dia ho ankasitrahany satria izy no henonao fa tsy nieritreritrao. Noho izany, rehefa vitanao miaino azy, mino fa nandritra ny fotoana fiompoana dia miaino azy ny ankohonany. Nanana fotoantsika ny henona an'Andriamanitra. Raha tsy miaino ianao dia fotoanan'izao tsy tara mihitsy ianao fa afaka miresaka mifampiresaka aminy. Fa rehefa fantatrao ny sitrapony dia fantatrao fa ninona voaka ny vavakao, ninona ho teneninao dia ho henon'Andriamanitra. Ary ho faly ianao satria mahery ary vonona matoky fa hiteny aminao izy hoe kolazaiko aminareo. Na inona tononinareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo dia minofa efa mandray ianareo dia ho azonareo izany. Ao Marka 2:4-5. Mino isika fa ho azontsika izay tononitsika amin'ny vavaka. Ka inona tsy hahafalantsika rehefa mahay mifanerasera amin'ny tompo isika dia izay koa ry havana tokony ampitaitsika amin'ny ankohonana satria tadideo fa ny ankohonana dia zava-boarin'Andriamanitra ihany koa. Tsy ianao tany amboaka no mieritreritra hoe iry no hovadiko, ary tsy ianao hiteraka no mieritreritra hoe ataoko ohatr'izao mitarehan'ny zanako, fa Andriamanitra daholo izany. Ary Andriamanitra nanao ny ankohonana mba haneho ny voninahiny, mba hisehoany ny endriny eo amin'ny mpiarabelona. Dia rehefa tafitanao amin'ny ankohonana ireo fifankazaranao amin'ny tsy toy io dia ho sambatra ny ankohonana. Misy teny maro nomen'Andriamanitra ny ankohonana. Fa na izany ary mila ankohonana madio Andriamanitra. Misy ny teny hoe mila mifamela heloka tsika. Mifandefera ka mifamela heloka ianareo. Raha misy manana alahelo amin'ny sasany, tahaka namelan'ny tompo ny helokareo no aoka mba hamelanareo heloka kosa. Andriamanitra mitaky atsika mela heloka foana mba hampiadana atsika manomboka ao amin'ny ankohonana. Dia mino fa rehefa haitsika miaraka amin'Andriamanitra, hain'ny ankohonana mihaino an'Andriamanitra, dia ho hain'ny ankohonana amin'ny teny, an'ilay teny tena tiantsika mihitsy hoe fa raha izao sy ny ankohonako kosa dia anompo an Jehovah izahay. Joshua 4:20. Fa raha ny ankohonanao manompo an Jehovah, matahotra an Jehovah, efa fantatrao fa mahay mifankazatra amin'Andriamanitra ianao dia hanana fiadanana ary ho avo ny soa ao amin'ny ankohonanao. Fa raha ny ankohonana malagasy ny tonga mitaty izany tenin'Andriamanitra izany, tonga mampiasa an'izany, dia ho hitanao fa ho marina eto amin'ny firenetsika. Ary tena grady omena ny firenetsika ny teny hoe eny
sambatra amin'ny firenena izay manana an Jehova ho Andriamaniny. Ao amin'ny Salamo toko faha-efatra amby efapolo amby zato andininy fa dimy amby folo izany. Salamo fa-efatra amby efapolo amby zato andininy fa dimy amby folo. Ary ipetraka koa hoe ary ianareo ataon'ny firenena rehetra hoe sambatra fa ho tany mahafinaritra ianareo. Izany rehetra izany tompoko dia efa nampiseho an'Andriamanitra tamin'ny tany Amolonga. Any Molonga rehefa niova fo ny olona rehetra tao amin'ny firenena dia inona ny tranga? Ny sitran'Andriamanitra rahabaky teny ny tany lasa namokatra avo arivo eny ny tany Amolonga. Ary gaga izao tontolo izao ka nanontany fa nahoana dia ozy izy mimponina atao izy satria Jesosy no miasa fa tsy izahay. Koa i Madagasikara izay tany nosy nofidian'Andriamanitra ahoana ny tsy aneketsika fa ho marina izany. Nisy mihitsy ny fotoana rehefa tonga ny coronavirus teto Madagasikara dia efa netana ny kristiana malagasy maneran-tany maro be ary tsy olona iray no nahazo teny avy amin'Andriamanitra fa hoe salamo faha 1:20 vakio. Io salamo faha 1:20 io no netaniny ny kristiana eran-tany malagasy namaky nandritra ny 4 ora isanandro ny fandimby samy naka ny minitra ahafahany mamaky azy anehoana fa tena mino anao zay Jesosy miaro ny firenena ianao dia tena maro ny malagasy 7 alina mahery no isa hita fa ny ankonan'ireo sy ny sisa tsy voisa noho izany dia nampiariny tompo tamintsika io teny io ary tena namaly vavaka izy satria eniny fa tena nifakazatra tamin'Andriamanitra ny kristiana malagasy. Dia andao amaranantsika izao fotoana izao tononoko io salamo io ho vavaka iarahantsika anehoantsika fa tena mino anio fitiavan'Andriamanitra ary tena mamaly vavaka ny tompo. Dia ho faranantsika enotsika ny vavaka ataontsika izany ary raha mbola tsy tara ianao afaka mifidy ora ianao minitra ianao ivavahana ao anatin'ny 4 ora isanandro amakinan'io salamo io. Ivavakintsika. Tompo eno ny vavakay araka ny teny menao anay hoe ny mitoetra ao amin'ny fierena izay an'ny avy indrindra dia monina eo ambanin'ny aliky ny tsoto. Izao ilaza aminao Jesosy hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy ianao ary Andriamanitro izay itokiko. Fa ianao no anafaka amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny arety mandoza. Ny volony elatrao no anaronanao ahy ary ao ambanin'ny elatrao no ialofako. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinanao. Tsy atahotra ny orooro noho ny alinao na ny zanatsipika manidina noho ny andro na ny arety mandringana na mandeha amin'ny maizina na ny fandinganana mandripaka amin'ny tataovovonana na dia isy arivo aza lava eo anilako sy iray alina eo ankavanako dia tsy hiatramiko izany. Hijery maso fotsiny aho ka ho hitako ny amalinany ratsy fanahy. Satria hoy aho Jesosy eo ianao no ariko sady nataonao ho finenanao no iavo indrindra dia tsy hisy loza anjo ahy na aretina anakaiky ny laiko. Fa ianao andidiny anjelinao ny amiko mba hiaro ahy eny amin'izay rehetra lehako. Eny an-tanany no hitondran'ireo ahy fa andreo ho tafotoana amin'ny vato ny tongotro. Liona masika sy ny vipera ho diaviko, liona tanora sy ny menarana ho hitsahako. Satria ianao no niraiketan'ny fitiavako dia hamonjy ahy ianao. Anandratra ho any amin'ny avo ianao satria mahalala ny anaranao aho. Hiantso anao aho dia hamaly ahy ianao. Eo amiko ianao raha ory aho, hamonjy sy hanome voninahitra ahy ianao. Ho fikisanao fahaela velonao ary asehonao ahy ny famonjenao. Matoky anao izahay tompo satria hoy ianao ao amin'ny Jeremia 6:1 hoe fa izaho mahalala ny hevitra iverako anareo dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Dia misaotra anao tompo satria nataonao
ahifankazatra aminao izay dia ho anao irery ny voninahitra mandrakizay. Amen. Alleluia. Fiadanana sy fahasambarana izay no voalazanten'Andriamanitra miandry antsika Amen. mifankazatra amin'Andriamanitra. Alleluia. Dia isaorantsika an'Andriamanitra ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay fanifandimby tao anatin'ny alalan'ny vavaka sy ny hira fiderana ary fampaherezana. Dia misaotra ny antaratrema isika nanandratra vavaka sy nampaherentsika tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Zoba toko 2:20 hoe fa mifankazara amin'ny studio hiadana ianareo ny amaranantsika azy ary dia ny fiangonana refia Madagasikara Androndrakely no mamarana amin'ny fotoana. Amen. Amen. Alleluia. Angatantsika ny fanahy masina tena hiasa tanteraka ary ho famaranantsika an'izao fotoana izao dia andraisantsika ny herin'Andriamanitra indray fifampaherezana amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay entin'ny mpanompon'Andriamanitra antsika eto. Amen. Hoanay mpanompon'Andriamanitra ato amin'ny fiangonana refia Androndrakely sy ireo mpiara-miasa rehetra ny manolotra ny arahaba ho anareo tsirairay avy isambatan'olona sy isam-pianakaviana ary isa-tokantrano amin'ny androandroany ety. Amin'ny mpanompon'Andriamanitra anay dia tononinay amin'ny anaran'i Jesosy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitso sy avy amin'ny Jesosy Kristy zanany ane dia hitoetra eo aminareo tokoa. Mpanompon'Andriamanitra izay miteny zany teny zany ary mitondra zany tsotrano zany. Koa raha mihina nareo fa tena mpanompon'Andriamanitra tokoa zay dia matoky fa ho amarin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanareo zany teny nataonay izany. Satria Jesosy Kristy mihitsy no efa nametraka hafatra taminay. Hoy izy, raha misy tokantrano mampanosa anareo dia tonony ho ao amin'izany tokantrano zany ny fiadanana. Ka ianareo matoa manaraka zao fandarana zao dia namany nampanoso anay. Ka dia rano raha ohatra ka mampiatra ny teny Jesosy zahay manonona ny fiadanana hoe ho aminareo ho ao amin'ny tokantranonareo. Ary raha inonareo zany teny na zany tsodrano ataona zany dia azo ny antoka fa ho voatosika reo olona zay nanavesitra ny fonao na hoe nanavesitra ny sainao tamin'ity androany ety. Omena tompany ny voninahitra tompoko. Amaky Baiboly isika arak'izay voalaza atao bokyny Marka 10 dia vakitsika ny 9:1 ka hatramin'ny 10:20 toy izao ny voasoratra. Ary tonga atao jery koa izy. Ary raha voaniala atao jery koa Jesosy mba ny mpianana sy ny vahoaka betsaka dia mipetraka teo ambony-dalana Bartimeo jamba mpangataka zanaky Timeo. Ary mondreny fa injay Jesosy avy a Nazareta dia niantso izy ka nanao hoe ry Jesosy zanaky Davida mandrafo amiko. Ary maro no teny mafy azy mba angina fa vao mainka niantso azy izy ka nanao hoe ry zanaky Davida mandrafo amiko. Dia nanao hoe antso le jamba. Ary ny olona niantso azy ka nanao taminy hoe matoky mitsangana miantso anao izy. Dia nanary lambany izy ka niatsambotra nakeo amin'ny Jesosy. Ary Jesosy namaly azy hoe inona ny tianao ataoko aminao. Ary ho le jamba taminy rabony eo ny mba hampahiratina ny masoko. Ary ho Jesosy taminy maniana ianao ny finonao no efa namonjy anao. Dia nahiratry niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an Jesosy izy. Mazava be riavana ny voasoratra fa tanteraka tamin'ny Bartimeo lay lehilahy jamba ny faniriny araky ny antso nataony na araky ny vavaka nataony. Ary taorinan'izay fataterany zavatra niriny zay dia inona ny tranga nahiratra ny masony nahita ny masony. Ary dia nio fatateraka tantara ampiainan'ny ity lehilahy ity. Nosorata zany tantara zany mba ilazana amintsika fa io Andriamanitra tsy tompo zao rehetra zao io.
tsona reiny Jesosy Kristy dia Andriamanitra miaino ny antso ataon'ny olona izy ary tsy miaino fotsiny fa mamaly ny antso ataon'ny olona izy. Dia hoy aho hoe afaka ny atsapa ny zavatra tsapa amin'ny Bartimeo ihany koa ianao amin'ity androany ity. Ino moa ny antony mahatonga miteny hoe afaka ny atsapa ny zavatra tsapa amin'ny Bartimeo ianao amin'ity androany ity? Voalohany, efa napahana tena ilay Andriamanitra tsy toa, ary efa nanome lalana izy fa afaka miantso azy isika zanak'olombelona. Marina fa olombelona isika, manana fiainantsika, manana toetrantsika, marina fa Andriamanitra izy, tompo zao rehetra izao, fa dia izay napahana tena izy, nanome lalana izy fa afaka miantso an'Andriamanitra isika zanak'olombelona. Fa nampizany efa napahana tena ihany koa izy fa amalintsika izay miantso azy, ary nilaza mihitsy azy io tompon'Andriamanitra tsy toa io fa zavatra lehibe sy sarim-patarina tsy takatra saina maneritreritra, tsy takatra saina maneritreritra zanak'olombelona no ataony amintsika, no ahavaniny antsika raha miantso azy isika. Zao ny teniny any amin'ny Jeremia 3:7 andonga vakina le teny Jeremia 3:7 antso iaho, izy miteny zany le Andriamanitra tsy toa, dia ho valiko ianao ka misehoako zavatra lehibe sy sarim-patarina zay tsy fantatrao. Ny antony anankiray faharoa ihany koa dia ity: Jesosy mihitsy nefa napahana tena. Izy tena mihitsy no miresaka nivantana tamin'ny mpianatra tamin'izany fotoana izany. Fa lay Andriamanitra ray, lay tompo zao rehetra zao, dia anome zavatsoa ho an'izay rehetra miantso azy izy. Jesosy mihitsy hoy no efa napahana tena. Jesosy mihitsy no efa resaka mivantana tamin'ny mpianatra, fa samy koa io Andriamanitra zay tompo zao rehetra izao. Fa fanamafisa daholo moa zany rehetra ataoko zany entiko milaza hoe azontsika tsona io Andriamanitra io. Ahoana mpanao salamo any amin'ny salamo 1:2 ihany, mpahamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy, dia ilay Andriamanitra tsy toa izany. Fatendro marobe no tantara ao anatin'ny Baiboly no manambara fa mandray ny antso zay ataontsika zanak'olombelona izy, ary mamaly an'ilay olona zay miantso azy amin'ny fomba lehibe sady magaga tsy takatra saina io Andriamanitra io. Fa ity misy zavatra anankiray mampieritreritra kely, ary fototra mahatonga ny olona tsy mahavita miantso an'Andriamanitra intsony amin'izao vaninandro misy antsika zao, na ihany koa tsy mahavita mivavaka ihany koa. Ary ny mampalahelo aza dia izao ny fahatsapany olona sasany, ny fahitan'ny olona fa toa miantso Andriamanitra tsy misy zany izy rehefa miantso an'Andriamanitra, rehefa mitady an'Andriamanitra. Toa miankina amin'ny azo boboka izany izy raha miankina amin'Andriamanitra. Zany zany zavatra tsapany olona maro amin'izao vaninandro misy antsika izao. Nefa ke io olona zay atao hoe mahatsapa zavatra tahaka izany io izy amin'io be olana, tsy afaka olana, izy amin'io marary, tsy mety sitrana, izy amin'io azo lazaina hoe efa fogana ny alenany, fogana ny fananany tamin'ny nole olana ny anjara teo aminy, na nole aretina tsy mety sitrana teo amin'ny fiainana. Kanefa dia indrisy fa mbola tahaka izany foana ny toe-tsaina. Ka ny fototra mahatonga ny olona tahaka izany dia ity: satria tsy nentina azo valim-bavaka mihitsy izy hatramin'izay, ary tsy mbola natsapa ihany koa fa namonjy azy Andriamanitra rehefa niantso an'Andriamanitra izy. Ry havana, mpitondra vaovao mafaly moa ny tenako, ka ny vaovao mafaly ho anao dia ity zao ambarako izao, ary hoy aho hoe raisobe izy. Hoy aho aminao androany, ho vai tanteraka fijerinao, ho vai tanteraka amin'ny fisainanao, satria marina be mihitsy ny voalaza amin'ny Baiboly
fa mandray nyatso ataontsika zanak'olombelona io Andriamanitra tsy to zay antsoina hoe Rain Jesosy Kristy io. Marina be mihitsy zany liavana malala. Faharoa, satria tsy mivadika amin'izay efa nampanatenainy ny Tompon'Andriamanitra. Ao anao Baiboly any amin'ny Romanomia ny toko fahatelo amby roapolo andimy faha sivy ambin'ny folo. Zao voasoratra. Andriamanitra tsy mba olona kandaiky na zanak'olombelona kaninina. Moa efa laza va izy ka zao ifay na efa teny va izy ka tsy mitombona. Zay ny voasoratra. Ahoana ihany koa ny teny nataon'ny anjely Gabriela araka ny voalaza ao amin'ny Luka toko voalohany andimy fahafito amby telopolo. Fa tsy isy tsy ho tanteraka ny teny rehetra zay ataon'Andriamanitra. Fa matoa tsy nandray ny antso ataony olona Tompon'Andriamanitra. Fa matoa tsy namaly ny vavaka nataony olona ihany koa izy. Dia zao aora. Ary anisany manakana an'Andriamanitra tsy mandray ny antso na ihany koa tsy mamaly ny vavaka ataony olona. Dia ity ny fahotana tsy mbola nibebahana. Ianao manokana izay mahita sy mandry amin'izao fotoana izao, aza manamarikeny ianao. Fa raha ohatra ka nisy ny fahotana ny ananao teo aloha, kanefa tsy mbola nibebahanao teo anatreh'Andriamanitra, tsy mbola niakoka teo anatreh'Andriamanitra akory ianao tamin'izany hoe diso na tateoriana hoe diso, dia zany fahotana zany no fototra anankiray manakana an'Andriamanitra tsy andray ny antso ataonao ary tsy hamaly anao araky ny antsonao na tsy hamaly anao araky ny vavaka ataonao. Mety tsy hoe le fahotana vao nataonao tato ato zany, fa mety hoe le fahotana nataonao efa ela be tany, efa tany alo be tany. Dia hoy ianao efa tany alo be tany zany, zavatra efa adino zany, zavatra efa tsy tsaroana intsony zany. Adinonao, tsy tsaroanao, fa zavatra ratsy rehetra nataonao nataontsika zanak'olombelona ka voasotra anatin'ny bokin'Andriamanitra daholo hoe. Ary zay rehetra niety ianao fa tsy niety ka nibebanao, dia sain'Andriamanitra fafan'Andriamanitra mba tsy nitsarovan-tsony. Kanefa zay nambarako izay, mety mbola nisy fahotana nataonao tany tsy mbola nibebanao akory, tsy mbola nanaovanao fifonana teo anatreh'Andriamanitra akory. Ame ohatra hafa be dia be ny olona no hitako tahaka izany ireo olona resaka ao anatin'ny boroko. Tonga miaona amiko ao amin'ny boroko izy, tantara olana, tantara fahasahiranana. Dia rehefa mandeha eo resaka mandeha eo resakay, dia tena fantatro ny tenika mpanompon'Andriamanitra eo. Tsy hoe miaina ny fitarihan'ny olona fotsiny dia mivavaka, fa ny fanan'Andriamanitra atao anaty ihany koa dia miasa mampafantatra zavatra misy sy zavatra tokony ho atao. Dia rehefa avy miresaka elaela eo zahay dia matsapa hoe nisy fahotana nataony tany aloha tany izay tsy nibebahana, tsy mbola nifinany teo anatreh'Andriamanitra. Ary zany fototro io problema mahazoazy io, ka na dia efa kristianina aza izy, na dia efa mitondra tetra hoe olon'Andriamanitra aza izy, dia tsy mety mandray ny antso mihitsy Andriamanitra, ary tsy mety mamaly azy arak'izay fitaraina nataony. Dia teneko moa izy amin'izay fotoana izay hoe orana bavy, sao dia misy zavatra ratsy nataonao tany aloha tany, zavatra tsy mety nataonao, tsy mbola nibebanao le izy, tsy mbola nifinanao akory le izy. Dia eo izy mieritratra hoe ohatra tsy tangitiko pastera, fefa nibebako daholo ny zavatra rehetra nataoko, sisy. Dia tsara aloha zao fa zay aloha ny fotra anankiray mahatonga an'Andriamanitra tsy miaino anao, tsy miaino ny antsonao ary tsy mamaly anao araka ny fankatanao. Dia raha mbola mateo ihany resakay, dia tonga ao anatiko vetivety eo hoe orana bavy, sao dia anisan'ny nanatana vadiny olona ary ianao tany oloha tany, nitazona vadiny olona dia nozony ny olona ianao, satria vehivavy mitady vady, vadiny olona no tadiavinao, dia nozony olona ianao. Zao ny fotry ny problemanao. Eny ohatra nisy ihany no tamin'izany mbola kelikely pastera, tamin'izany dia ohatra mbola tsy tonga taona akory ary tamin'izany, fa nanadala io vadin'olona io sisisy. Dia eo amboamboariny eo, mbola amboamboariny ihany, na dia efa tratra zao aza izy. Ore olona zavatra tatak'izany no mahatonga an'Andriamanitra tsy mandray ny antso ataontsika.
na tsy mamaly mivavaka ataontsika. Ahoana voalaza ao amin'ny Isaia ao tokofasio amin'ny diapolo andiny voalohany zao voasoratra. Zao voasoratra indro ny tanany Jehova tsy voy fa mahavonjy. Zany hoe Andriamanitra zany manana tana tena mahavoavonjy olona. Ary ny sofiny hoy izy tsy landalohana fa mahare. Ny sofin'Andriamanitra zany tena mahare ny antso ataon'ny olona, mahare ny fitaraina ataon'ny olona. Ary zany no antony tonga ny salamo averiko indray le teniny ao amin'ny salamo 1:1 milaza izy manao hoe mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy tena i Andriamanitra tsy tovo. Dia amin'ny andiny faharoa Isaia 5:20 ihany dia zao voasoratra hoe fa ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Zany hoe raha mbola eo amintsika olombelona zany ny fahotana, na inona antsoatso ataontsika, na inona fitaraina ataontsika dia tsy mihaino mihitsy Andriamanitra, tsy mandray antso mihitsy Andriamanitra, ary tsy mazava azy fa tsy hamaly ny fankatantsika izy. Ka zay zany ny antony anankiray anisany tena lehibe indrindra hoe mety nisy fahotana tao aminao, tsy mbola ny bebanao le izy. Ka androany ny antsoanao ao fatary daholo inona avy ireo karazana fahotana nataonao. Dia aoka anao fifonana sy fibebahana eo anatrehan'Andriamanitra ianao, fa matoa nataon'Andriamanitra ianao zany afatra zany satria tiany ianao, tiany ianao, tia miala ny elokao izy, tia miala fatsinao izy, ary tiany eo maromarona. Fa Andriamanitra matoky amin'ny teny naloka vavany izy hoe raha miantso azy isika dia miano antsika izy ary vonona ny amaly antsika amin'ny fomba lehibe sy mahagaga sy takatra ny saintsika olombelona. Zay zany ny antony anankiray mahatonga ny olona azo lazaina hoe mahatonga azy tsy afaka andray valim-bavaka. Ny faharoa indray dia ity, faharoa indray dia ity, sao dia tsy mbola tena nino an Jesosy otony sy ho mpamonjy aza ianao. Sao dia tsy mbola tena nanray an Jesosy aza ianao. Sao dia isan'ny olona tsy mbola manana Jesosy monina sy mitoetra ao anatinao ianao. Tadidio tsara fa fanapa-kevitra tena lehibe no nataon'Andriamanitra raha nanome antsika an Jesosy Kristy zany any mety ambony tany, nomeny ho antsika zanak'olombelona. Ino moa zany tena tian'Andriamanitra tongavana raha nomen'Andriamanitra antsika Jesosy? Ny tiana tongavana dia zao hoe amin'ny alalan'ny fonony olona ny Jesosy io no mahatonga n'Andriamanitra miditra nitsehatra eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ka mamonjy antsika arak'izay fitarainana ataontsika. Raha ny voalasa Baiboly zany no jerena dia tsy misy famonjeny azon'Andriamanitra atao mihitsy eto ambony ty tany ity eo amin'ny olona raha ohatra ka tsy mbola nino an Jesosy ho mpamonjy izy, tsy mbola nanray an Jesosy ho tompony ho mpamonjy azy izy, ary tsy mbola manana an Jesosy velona ao anaty. Zany no antony natonga Jesosy Kristy ny teny any amin'ny Jaona 1:20 andiny fahenina hoy izy manao hoe izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy makany amin'ny ray raha tsy amin'ny alalako. Zany hoe le antso ataonao ho any amin'Andriamanitra ray dia tsy ho tongany velively, tsy ho tongany mihitsy raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy. Be dia be nefa ny olona no tsy tonga saina, be dia be ny olona no tsy mahafantatra fa izany no marina. Mila manana an Jesosy ianao, mila manana an Jesosy monina sy mitoetra ao anatinao ianao. Zany no anisany tena lehibe indrindra izay any an-tanako antsika rehetra izay mahita sy mandray ahy amin'ity androany ity. Mila manana an Jesosy ianao. Fa nampirizay kasina amin'io Jesosy ihany dia ity. Jesosy izy no fototra mahatonga n'Andriamanitra manao zavatra lehibe sy mahagaga eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Izy no fototra. Zany no antony natonga Jesosy milony ny akarano any an-danitra dia naneraka andreo mpianatra izy, naneraka andreo apôstôly izy hoe mandeha hiala dia mitorivitra zatsara ny olombelona rehetra ianareo. Zany hoe mila mbara amin'ny olona ny amin'ny Jesosy, ny amin'ny Jesosy maty teo ambony hazo fijaliana,
ny am Jesosy nandatsaka andrany tompony Yesu fijaliana. Inona ny antony? Satria zay rehetra mino Jesosy, mino filazantsara dia azo antoka fa ho atsagan'Andriamanitra hozana zany olo zany, ho atsagan'Andriamanitra olona zany olo zany, ary rehefa zanak'Andriamanitra sy olon'Andriamanitra ianao dia tsisy nisakatsakana. Fa raha miantso n'Andriamanitra ianao dia miainanao izy. Raha mitaraina amin'Andriamanitra ianao dia amaly anao araka ny fitarainanao izy. Dia anisany anankiray fahakelany koa dia ity. Zay fototra anankiray mahatonga n'Andriamanitra tsy mandray ny antso, ary ny fototra anankiray mahatonga ny olona tsy valin'Andriamanitra vavaka. Ny tsy finoana fa misy Andriamanitra. Be dia be mihitsy ny olona amin'izao fotoana izao na dia ireo olona zay manao azy ho kristianina, manao azy ho vavaka azy. Titra ny ety hoe kristianina ho vavaka aho, fa raha tena zoena akaiky ny tena fiainana dia tsy mino izy fa misy Andriamanitra. Ny vavaka ihany izy, miantso ihany izy, fa saingy ny vavaka sy miantso an'Andriamanitra tsy nony fa misy. Dia normalna be. Inona moa zany no azon'Andriamanitra atao ho anao raha ohatra ka tsy mino ianao fa misy Andriamanitra? Nororosaina ianao ny amin'ny fisiny. Normalna be tsy misy azon'Andriamanitra atao ho anao. Zany dia natonga ny boky ny Hebreo 12:5 teny manao hoe fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao aza olona sitraka amin'Andriamanitra. Fa zay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamarosoa zay mazoto mitady azy. Raha vao manapa-kevitra ny hoe hiantso an'Andriamanitra zany zao ianao na hivavaka aminy, dia tokony hametraka fanontaniana ianao hoe mino ve fa misy izy, mino ve fa misy Andriamanitra. Zay aloha ny fanontaniana tokony hapetraka ao anatinao. Tokony hametraka fanontaniana ihany koa ianao hoe mino ve fa mpamarosoa ho azy zay mazoto mitady azy izy, mpamarosoa ho azy zay mazoto mitady azy Andriamanitra. Mino zany rehetra rehetra zany ve? Fa raha ohatra ka tsy mino anao fa mirorosaina dia tsisy antony anaovanao antso an'Andriamanitra na hoe vavaka amin'Andriamanitra. Ka rehefa tsy mino anao dia tsisy azon'Andriamanitra atao, tsisy azon'Andriamanitra atao. Dia normalna be. Na dia miantso any tsy mijanona ry anao, na dia vavaka tsy mijanona ry anao, dia tsy miaino anao ihany koa izy. Ary farany mety mbola misy fanaratsy mitoetra ao aminao ao. Mety mbola misy fanaratsy mitoetra ao aminao ao. Le fanaratsy zay efa tafiditra tao fiainanao, fony anao mbola olo zao tontolo zao, fony anao mbola nanompo sampy, dia malika ankehitriny tsy mbola niala zany fanaratsy zany. Ary ny karazana fanaratsy tsy mbola niala, nazo toera tao aminao ary tsy mbola niala, dia lay mpanakivy, mpanao sakana, lay mitondra anao mba hanana fiainana tsy mahomby. Tsy olona ray na roa na telo dinga aman'eniny no fahitako fa ny fototra natonga azy natsapa hoe ohatra tsy mianao Andriamanitra, ohatra tsy nandray miantsoko mihitsy izy, dia ny fisina fanaratsy tao aminy. Itsony fa vonomelona aminareo hitantara zavatra nisy voaingana. Tamin'iny farabarany taona iny moa, taona lasa teo, raha mbola nidoroteny dia iny ko namangy amin'ny fanahy masina hoe ambarao amin'ny olona zay tokony manarika fotoam-pavanandroany fa maro amin'ireo olon'ireo no andray vola be zay tsy mbola raisy ny tanana amin'ity taona ity, matsy tamin'ny taona lasa iny. Dia naveriberiko zany ary mahavisy fotoam-piangonana ho an'ireo zay niny moa dia nitetehaka sady nanao amainina. Ho an'izay ny salasala moa na tsy haiko zay tao anatiny dia niaino fotsiny nataony, nangena fotsiny no nataony. Dia soroko any Andriamanitra fa herinandro mahery tahorina zay dia fa nanomboka nantona ny olona tao anaty fiangonana hoe pastera otam-bavaka fa raha sitrapon'Andriamanitra tanteraka tokoa le teninao fandray vola be zay tsy milandrisy ny tanako aho. Misy zavatra karakarainay, misy varitra ataonay, misy asa ataonay zay tena andraisina vola be mihitsy, dia
mazava azy fa mbola tsofoko rano izy matokirana bavy matokirana fa ho ataon'ny tompo tanteraka aminareo tokoa izany de efa kaiky farana ary ny taona de nisy anankiray nanatona hatram'izay aloha mbiza natao tsy nisy mipoaka mihitsy na bizina kely io na bizina be fa tamin'indray mandeha ty ty tena nanana fatokina fa ho tanteraka io bizina io nino teny nataoko izy nino mitsodrano nataoko izy de nanatona atao birao izy pastera ho tambavaka fa tokony ho tanteraka atoato izy le zavatra karakaraiko kanefa de sondre miteny le olona hoe tsy possible ho tanterana atoato l'opération fa tsy maintsy amin'iny volana janvier mitapaka ny janvier ka de tambavaka pastera mbo tanteraka izy amin'ny tapaka janvier de zao teniko taminy ranabavy eo zany raha ny teny tao am-piangonany zany raha nitsodraronareo e tsy hoe andre vola be tsy milondrasy ny tananareo nareo amin'ny taona ho avy fa amin'ny taona ity fa ny amin'ny taona ho avy zavatra azy zany fa ny amin'ny taona ity no nabariko taminareo ka dia andro hivavako anao a fa eniko misy fanaratsy manakana ao aminao ao aloha hivavako anao a de vita ty vavaka ataoko ity de midina anao makao am-piangonana makao mitrano fiangonana de andaonao mivavaka ihany koa ao fa mity taona ity no natao tanteraka hoe ianao mandray vola be zay tsy volandrasy ny tananao de mivavaka ny ranabavy io ho an'ny madama io akory za makaka liavana fa dia nietsika de voly reny izy tena misy fisehoana de voly zany to fiainany miala satria roako tamin'ny anara Jesosy rehefa naratsy mpanao sakana le teny nambarako taminy mba tsy ho tanteraka roako tamin'ny anara Jesosy de afapoa de hoy zako hoe danao nidina nakeo amin'ny trano fiangonana satria birako no ambony de misy nidina akao amin'ny trano fiangonana izy danao mandoarika vavakao de misoran'Andriamanitra fa mity taona ity no tanteraka lay teny nambarako hoe andre vola be zay tsy volandrasy ny tananao ianao de rasa izy nandoariky angambany tokony 10 minitra raha 10 minitra tonga malaha ela indrindra ny vavaka nataony dia nisy miantso azy telefônina de sao miteny le olona nomany anareo vato izy fa azika tanterana androandray a lay opération resaka varotro varotro tsy mbola nataony hatram'izay hoe varotra trano izy varotra tany miaraka amin'ny trano zay vola be mihitsy ny vidiny de ho tanterana androandray ny opération de namonjy atao am'prose pastera sotr'Andriamanitra fa tompivavana atao de niantso teny le olona fa ho tanterana androany opération ho tambavaka pastera andanao fa ty taona ity no ndrasinao vola be zay tsy mbola ndrasy ny tananao de lasa izy de raina ny tompo omena voninahitra Andriamanitra fa de nandray vola be zay tsy mbola ndrasy ny tanana tokoa izy ary tena nandihy sy mifaly izy hoe hatram'izay na olona tsy mbola nandray vola be tahako zao ino moa tiako ambary ny zavatra zay tsapany Bartimeo de afaka niotsapanao ihany koa eo amin'ny fiainanao afaka nitsapanao zany fa matoa tsy tsapanao de misy mpanakanao ary nisy mpanakanao ia de mifisina fanaratsy zay fanazy toerana tao anatinao tany no be tany fa saiko tsy mbola miala malaka ankehitriny ka raha tsy mitsy miala dia andeha ihany ny andro andeha ihany ny volana andeha ihany ny taona fa miantso an'Andriamanitra ianao fa tsy tonga ny amin'Andriamanitra miantsonao mivavaka ianao fa tsy tonga eo tananao mivalim-bavaka maro zany ambarako zany fa io moa mbola fampianarana lavabe ny am'izay ka tsy afaka hivalapatra ny am'izany isika ka hoy aho hoe anjaranareo ny mandinika tsara ny fiainanareo raha nomba an'Andriamanitra tsy to ilay Andriamanitra antsonareo rainy Jesosy Kristy dia efa nampanantena izy fa vonona ny andray ny antso zay ataontsika aminy efa nampanantena izy fa vonona andray ny vavaka zay ataontsika ary ambony zany efa nampanantena izy fa amaly ny antsontsika amaly ny vavaka nataontsika zany ny antony tantarany Bartimejamba io satria ny antso an Jesosy ity lelanjamba ity de niaino azy Andriamanitra niaino azy Jesosy de zao mifantany atao Jesosy tamanao hoe inona tena ho ataoko aminao de namaly izy hoe ny mba mpaharatina ny masoko de eno Jesosy
anaran'i Jesosy valin'Andriamanitra vavaka ny ianao ho tanteran'Andriamanitra aminao ny avo zay efa nataonao hatramin'izay ary andray zavatsoany ianao amin'izao taona dia avitsika izao midera miady ary mivoninanatrany dia ho an'Andriamanitra ray zanaka fanemasina hivavakantsika ry Andriamanitro rina izy hatrizay hatrizayko mandrakizay misaotra ny amin'ny afatra zay nampitondrana ahy androany misaotra satria tianao zavatra lehibe sy mahagaga amin'ireo olona zay nanaraka zao fandarana izao ianao ko dia mamindrafo aminay rehetra no Andriamanitra ary amariny ny teny natao mpanomponao teo fa ny fiadanany hitoetra ao amin'ny olona anosika zavatra rehetra nanavetraka tao amin'ny fiainany ny fiadanana izay nitoroany mpanomponao andray ny valim-bavaka ny tsirairay avy androany ka na dia zavatra lehibe sy satriny olona azy ny fahatanterahana rehefa nangataka izy dia ho amarinao fa mandray miantson'olona ianao ary mamaly ny vavaka atao amin'ny olona amin'ny anaran'i Jesosy ho tanteraka amin'ny tsirairay avy an'izany midera mihaja ary mivoninahitra dia tonta ho anao Andriamanitra ray zanaka fanemasina amin'ny anaran'i Jesosy amen alleluia dia isaorantsika an'Andriamanitra indray ny amin'ny fiarahantsika ny vavaka niaraka tamin'ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra omentsika voninahitra ny tompo izay aloha mba vita kely tratry ny tanana fa isaorantsika an'Andriamanitra ireo mpanompon'Andriamanitra nanandratra Fiderana sy Vavaka tamin'ity maraina ity ary isaorana an'Andriamanitra koa ny tenin'Andriamanitra rehetra indray nomen'Andriamanitra atsika tamin'izao maraina vaovao izao Joba 2:20 hoe mifakazaro amin'ny tsy to dia hiadana ianao izany ny atongavany soa aminao ary isaorana an'Andriamanitra ihany koa fa nampianatra atsika teo ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra rahavavy Josia ny amin'ny hoe hiderantsika an'Andriamanitra tsara tsika ny midera an'Andriamanitra ary tsara tsika manome voninahitra an'Andriamanitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ndahoaritsika hivavaka amarana an'izao fotoana izao alleluia misaotra anao izay Jesosy malala misaotra betsaka indrindra ny amin'ny famindramponao misaotra tompo fa mbola afaka nitarahina teo anatrehanao indray izahay afaka nitondra fiderana teo anatrehanao izahay afaka nakalaza sy nanome voninahitra ny anaranao ary misaotra ny amin'ireo mpanomponao rehetra izay nanandratra vavaka ny fifampaherezana izay efa natao tamin'ity toerana ity saotranao indrindra ihany koa ireo fiangonana rehetra izay miaraka mifampitantana miaraka miombombavaka aminay amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta dia rakofana amin'ny rasonao ny vavaka sy ny teninao rehetra zay norainaisinay tamin'ity alahady maraina ity misaotra Jesosy eo ny voninahitra ny dera ny haja dia ho anao irery ihany misaotra tompo amen dia tahin'ny tompo daholo tsika ny fahasoavan'ny tompo ny andrakotra tsika amen tahin'ny tompo